Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. Harena nihosin-dra. Tantara mitohy nosoratan'i Jerry Manoela. Mpilalao. Ny Ony. Daniela. Sophie. Alain. Ony Mamy. Teknisianina. Herijaona Randimbiarivelo. Mpanatontosa. Ny Ony Ramanamisata. Dia izao ve nareo vao miditra amin'ny birao ry Liza? Amin'ny 11 atoandro? Ny asa anefa ato a, efa mila hifanisa ny volon-doha mihitsy. Io indray kiady. Zay foana ve rangaha misolo ny asanareo a! Aza mora tezitra moa e! Mba ilaina fandehandehanana koa ange ity asantsika ity fa tsy hoe hiboka lava ato anatin'ity birao ity e! Inona izao ny zavatra hitanao ato ka? An? Ny asanao anefa detektiva na mpitsongo dia. Hum, ka ianao nandehandeha io ary izao, inona ny vaovao hitanao tany? An? Nisy tamin'ireo olona tadiavintsika ve hitanao sa iray tamin'izay mpanorina na mpivaro-drongony? Dia manao ahy tsy miasa mihitsy ianao ity ry kiady a! Hita fa zany e! Jereo io, io e! Jereo io. Io ny porofo fa niasa aho. Vokatry ny fandehandehanako tany io. Gazety ve? Ie. Sa mba te hanadala tena fotsiny ary ianao raha resaka ny gazety no entina mihetsika? Aza manao an'izany ianao fa misy ilana azy mihitsy anie ny loharanom-baovao avoakan'ny gazety e! Avy tamin'ireny ihany anie no nazahoantsika ilay mpanafin'entana efa ela teny Andravoahangy iny e! Eny e, sy tsy laviko ange izany e! Saingy tsy dia matetika akory no ahitana tranga toy ireny e! Hum, rehefa milamina ianao dia vakio io gazety io e! Hum, mety hahaliana anao ihany angambany. Io, vakio any rehefa milamina ianao. Sehe, apetraho eo aloha dia aleo aloha handinika an'ireto dossier ireto ka! Mety efa tsy tokony ho ato amintsika intsony angamba ny sasany amin'ireto. Efa tokony ho any amin'ny polisy sy ny tribonaly. Hum. Dia andraso aloha hisolo akanjo kely dia ho avy eo hanampy anao e. Eh moa izany izy ko! Mbola andeha hilaozanao hisolo akanjo indray! Fa impiry misolo akanjo ary nareo tony isan'andro e! Eh! Fa inona re izany fa ny asa vita fotsiny no fantatrao e! Ka mandany andro fotsiny ko! Ao izao dia tsy maintsy handany hatramin'ny antsasak'adiny indray vao hivoaka ao. Ah, vetivety fotsiny ry kiady a! Zay fa lasa aloha ka! Huh! Fa mba inona tokoa ary izany vaovao lazain'i Liza efa mahaliana ahy ato anatin'ity gazety ity izany e? Aleo hoe hotopazana maso kely. Humm! Ty, araka ny efa notaterinay taminareo teto tamin'ny laharan-gazety alohan'izao dia sarona tamin'ny alalan'ireo mpitsikilo miafina ilay vehivavy lehibe, reniben'ny mpanao kolikoly sy nivelona tamin'ny fanambakam-bahoaka tany amin'iny faritr'i Tolongoina iny. Hum! Nambaranay tamin'izay fa maty nandoro tena tao an-tranony izy ny andron'ny nahatratrarana azy. Ankehitriny anefa dia ahoana? Nivoatra be indray iny raharaha iny ka re siosio izao fa mbola any ho any ihany ireo mpiara-miombon'antoka taminy. Hum! Ary mbola manohy miafina ny asany ihany izy ireo hatramin'izao. Tato ho ato izao dia renay fa trano sy tanin'olona maromaro indray no voasolokiny sady nalainy an-keriny. Marihana etoana fa mampiasa hery maizina sy fanafody gasy isan-karazany ry zareo amin'izany mba hampangina ny vavan'ny olona raha misy mitady hanohatra. Ahoana koa? Tovovavy maro no ampiasain'izy ireo ao mba hisintonana olona. Mitaraina noho izany asa ratsy izany ny mponina any an-toerana. Ka manaitra ny sain'ny mpitondra fanjakana mba hijery akaiky ny momba an'izao raharaha izao. Hitanao ary izany? Hay ka ianao mba liana amin'ilay gazety neto ihany? Mbola misy ihany izany farasisa navelan-dramatoa iny tamin'iny toerana iny izany a! Sady tsy izy irery akory no nikotrika an'ireny zavatra ireny e! Izany dia tsy maintsy mbola any ho any tokoa ny mpiara-dia taminy, saingy fetsy a! Ka nahay niafina. Ary nony hitany fa nangingina indray iny dia izao, io izy mipongatra io indray. Fa naharaisantsika fitarainana tokoa aloha ity raharaha ity e! Saingy tsy dia mbola nahalalinina fotsiny. Ka ahoana? Sa mbola avela ihany aloha? Aa! Tsy maintsy atao faran'izay haingana mihitsy ny amin'ity raharaha ity e! Aleo indray aloha ny hafa mba ampandeferina kely e! Aleo ity horaisintsika indray aloha. Eny ary ka rahoviana ary tsika ny hanomboka e? Aa! Tsy andrasana ela fa tonga dia rahampitso dia rahampitso ihany. Hikarakara ny antontan-taratasy rehetra aho izao dia manomboka isika. Hay. Ahoana sy ahoana daholo amin'izay izany ny ataontsika fa efa vory eto daholo tsika izao ko. Raha ny tokony ho izy aloha ry Liza dia tokony hamakafaka tsara an'ireto antontan-taratasy eto anatrehantsika ireto aloha isika izao. Ka avy amin'ny alalan'izy ireto sy izay voalazan'ny gazety no hanombohantsika ny fanadihadiana vaovao indray. Fa hono hoa aloha e! Mba fantatrao moa fa tsy may tamin'izao fotsiny ilay tranon'ilay vehivavy iny fa nisy nandoro? Ahoana koa moa no ahafantaranao an'izany e? An? Sa efa lasa mpihaino telefaonina vava koa ty ianao? Izao fotsiny lazaiko anao ry kiady a! Tsy mandehandeha fotsiny anie za fa mba mikaro-baovao koa e! Eny hoa e! Dia tantarao daholo ary aloha ny vaovao voaanginao makasika an'iny raharaha iny e! Avy eo tsika vao mampitovy azy amin'izay voalaza tato anatin'ilay dossier. Zao ary ka henoy tsara e! Mihaino anao ary aho e! Tamin'ny alin'ilay fahadimy amby 20 septambra, tamin'ilay fotoana nanafihantsika ny tranon'ilay vehivavy renibe mpanao kolikoly sy mpanambaka vahoaka tamin'iny faritra iny an! Eny e, tadidiko izany fa ny tiako ho fantatra dia hoe ahoana ary no nilazanao fa nisy nandoro iny trano iny fa tsy may fotsiny ohatran'izao? Hum? Aoka ho fantatrao fa efa misy fitanana an-tsoratra avy tamin'ny zandary tany an-tanàna tonga taty amintsika mikasika an'iny hain-trano iny ary fantatrao tsara izay voalaza tao anatiny. Ilay milaza hoe famonoan-tena nataon'ilay ramatoa? Hum. Satria nalefa ny gaz tao an-tranony rehefa fantany fa ho tratra izy, dia nasiany afo avy eo mba hahamay azy niaraka tamin'ny trano. Zany tokoa. Ka ahoana indray ary no mahatonga anareo hilaza fa tsy izy velively no nanao an'izany fa nisy nandoro mihitsy ny trano e? Nisy fotoana ihany aho niahiahy hoe mety ho marina izany voalazanao izany. Nalalaka be mihitsy anie ny tany am-bavahady e! Satria efa lasa avokoa ny mpiambina. Dia nazava ho azy fa afaka niditra tao daholo izany izay te hiditra rehetra. Ilay ramatoa be nefa tamin'io andro io dia tao ambony tao. Ka raha niditra tao ve hozy ianao dia tsy ho fantany e? Ary raha olona handoro azy aman-trano izany ve dia tsy nahavita niantso vonjeo akory izy fara faharatsiny talohan'ny nahafatesany? Ka mety olona fantany ihany ange no nahavanona an'izany loza izany ry kiady e! Satria nahoana? Mety olona hoe teo ambany fifehezany ihany no nahavanona an'iny loza iny. Satria an, mety hoe efa nankahala an-dramatoa be hatramin'izay ilay olona, nefa tsy afa-nanoatra, dia noararaotiny iny toe-javatra iny mba hanaovany valifatiny, ohatra, na koa hoe fanararaotana mihitsy. Asa aloha e! Ka tsy tsara ve moa raha izany fa mifanohatra amin'izay ny ahy ny ahiako a! Mifanohitra amin'izany ahoana e? Ohatra hoe izy indray no te hisolo ny toeran-dramatoa be a! Dia nararaotiny iny toe-javatra iny mba hamonoana azy tanteraka mba handimbiasany azy moramora aty aoriana e! Eny e! Mety ho zava-nisy koa aloha izany an! Saingy amin'ny fomba ahoana moa ny azahoantsika manaporofo an'izany? Sady iza koa io olona io raha misy ka? Ee, mbola fanontaniana mipetraka daholo izany rehetra rehetra izany aloha hatramin'izao e! Fa ny manatombotra akaiky an'ity raharaha ity aloha izao no vahaolana akaiky indrindra. Dia tokony hidina indray izany tsika raha ny hevitrao? Izany dia izany tokoa. An! Ka ahoana? Mazoto ianao? Mazoto aho ka! Eny ara dia efa miomàna ianao izany fa mety ho tampotampoka ny handehanantsika a! Vonona mandrakariva fa miandry anao fotsiny sisa e! Tonga eto Tolongoina indray isika ity. Toa manonofy aho mahita an'ity tanàna ity. Sahala amin'ny hoe vao omaly ireny ny zavatra niseho rehetra teto e! Ee. Ny ady nifanatrehana, ny fangalam-piereran'ny vody voanio sy ny fanenjehana teny anelakelan-trano rehetra teny. Raharahako. Mahalasa vinany an! Ee, ka ho avy indray ary izy tiako. Sady asa na ho mafy na ho mora noho an'ilay teo iny. Fa hono tokoa aho e! Inona ho any no nahatonga anao hiditra amin'itony asana mpitsongodia itony e? Kanefa matetika dia tsy mba tia an'itony izany mihitsy nareo vehivavy. Ay! Ianao ty koa. Marina izany. Izany ve no nahatongavana eto sa hiasa ry kiady a? Sa aleo mba asiana fialam-boly kely aloha ry Liza alohan'ny tena hiatrehana ny ady mamay a! Ay! Raha izany ary no tianao fantatra dia tsotra e! Mbola zaza dia efa tia manao fangalam-piery. Mahavatra miaraka amin'ireny ankizilahy kely ireny mihitsy aza a! Ilay manao bandy sy rôle. Dia zay? Aiza! Dia zay fotsiny ve? Fa nga zay fotsiny? Mbola mitohy lava be zany raha mbola te hihaino ianao. Ka tohizo ary e! Mihaino anao ange ahy e! Dia nanao fangalam-pery hoa zahay. Ahin. Dia nanao, dia nanao ka nanao dia. Ssss! Ahin! Rehefa tsy hitantara akory angaha ianao dia ajanony ihany a! Toa za indray no ampiresahanao eto fotsiny e! Nanao aho nanao. Ka ianao ihany ange nilaza teo hoe tokony asiana fialam-boly kely aloha e! Nony manao indray dia toa ohatran'ny sosotra ity ianao ko. Ssss. Tsy izany ange ny zavatra tiako ho lazainao e! Ny nahatonga anao ho lasa mpitsongodia no tiako ho tantarainao. Ka efa izany dia inona indray ary no tantaraiko anao eo e? Efa manomboka mazava aloha ity ny andro ka ahoana? Inona amin'izay izany no tokony hataontsika? Aleo aloha isika hisakafo maraina kely ry Liza. Efa tena refina mihitsy koa izany natotototon'ny fiara mandrak'alina iny. Sady itsy akaiky itsy koa ohatran'ny misy trano fisakafoana a! Andao ary e! Dia ahoana anefa ny fiara? Sa avela eo? Avelao eo io e! Iza koa moa no sahy haka an'io eo? Sady tsika koa moa tsy handeha lavitra e! Etsy akaiky kely etsy ihany ange e! Ary andao amin'izay e! Andao ary e! Dry! Oay! Toa mbola ilay tovolahy hitako tery ihany ity izany. Aiza izany ry Liza? Io e! Io efa tafiditra alohantsika ao anatin'io gargotte io. Hum! Mbola nijanona tao anaty fiara ary isika dia efa hitako nihaodihaody sy nivezivezy teo foana io an! Dia io indray izy io, izy izao no tafiditra alohantsika eo. Mazava ho azy izany fa efa misy mahafantatra sahady isika e! Ary mitsikilo izay rehetra ataontsika io raha izany. Dia ahoana ny atao ry Kiady a? Tsy misy maha mpitsongo dia antsika intsony ange izany fa tonga dia efa fantatra avy hatrany tsika e! Tsy misy dikany izany e! Aleo izy hanara-maso fa isika koa hanara-maso azy! Aa! Mipetrapetraha aloha ianao misakafo, ndao hihinana fa efa noana mihitsy aho izany! Hum! Toa mbola tsy misy n'inon'inona akory anie ato izany e! Dia tsy mba hisy kosa avy eo farafaharatsiny vary amin'anana? Aa! Za kosa aloha tsy tia an'izany ka! Aleo mitady zavatra hafa any ambadika any! Ka zay le mandreraka miaraka amin'itony vehivavy itony leretsy e! Marina mafy e! Be haingitraingitra ohatry ny Ka inona. zavatra tsy tiako kosa ve ry kiady dia terenao ho tiako fotsiny izao a! Mandehana ary re e! An! Reny! Reny misy vola dia jereo any zay zavatra tianao fa za aleo hamely vary amin'anana eto kanefa mba mailomailo ihany an! Aza matahotra ianao e! Misaotra! Dry! Ary toa tsy naharototra an'ilay sakaiza akory? Tsy nasiany topimaso indray mandeha akory Liza. Toa za ihany ny ataon'ny adala jery vilana foana. Za ihany no manintona ny sain'i Lery. Tsara loatra. Ampy an'lah koa aho e! Fa aleo aloha hikomandy vary amin'anana amin'izay. Toa tsy misy manontany komandy mihitsy koa ato izany a! Mba anaovy vary amin'anana azafady e! Dry! Ary toa mbola tsy mihinana ihany ianao ry kiady a! Tsy misy angaha? Dia tsy misy angamba ry Liza fa efa ho atsasak'adiny angamba izay no nanao komandy teto a! Mbola tsy misy ihany hatramin'izao. Tsy fantatro izay antony. Aa, andao andeha ry kiady rehefa tsy omeny ka! Fa inona indray ary ny janonana eto e? An? Za zao tary a, efa nahazo izay nilaiko retraretra. Efa indroa nifindra mpivarotra aza ange za e! Misy zavatra tsy dia mazavazava mihitsy ato amin'ity trano ity ry Liza. Jereo ange fa toa kôdikôdy izany daholo ny olona rehetra ato e! Izay mitady hiditra ka mahita antsika dia mody mihodinkodina eo fotsiny dia avy eo lasa. Tsy maintsy toerana fanaovana fery tony izany matoa ohatran'izao e! Ka nahoana moa raha mody hialantsika kely aloha ato mba hijerena izay sokajin'olona miditra ato? Eto ny hivanàka fotsiny eto ko. Mety tokoa izay ry Liza a! Andao ary e! Sady any dia mba mitady sakafo koa fa tena ho faty noana eto aho marina a! Za ange efa nilaza taminao teo fa ianao ihany no matin'ity vary amin'anana ity ko. Ny kafe sy mofo ary be dia be ko aty no mitonatonana. Eny indray ary e! Andao ary e! Dia tariho ny lalana. Hum. Orikady a! An? Jereo fa miala eo amin'ilay toerana koa anie ilay tovolahy teo e! Iny izy fa lasa niditra any anatin'ilay trano any. Tsy nanaraka antsika akory? Aa! Vao mainka aza izy niditra any anaty efitrano ko. Fa inona marina ary no tena tian'ilay zalahy iny atao e? Mba tia anao re izy e! Zaza mandreraka eo koa e! Ka nahoana moa no tsy tonga dia nanontaniana ary izy raha izany? Mbola tsy nanao an'izay kosa aloha satria mbola vao tonga aloha loatra isika e! Manahirana ko! Aa! Aleo aloha hotazanina tsara fotsiny izay fizotrany fa tsy hanao malady ho fany toy ny amalokely e! Mbola malalaka tsara koa ny fotoana hilalaovana ka aoka tsika tsy ho taitaitra e! Hum! Reo le sakafo isan-karazany ry kiady dia mifidiana izay tianao eo a! Za aloha hijerijery tsena kely e! Toa maro zavatra amidy mantsy eo izany ko. Mandehana ary re e! Dia ery amin'ny fiara ny fotoana rehefa avy eo a! Eny e! Dia aza mijanona ela any ianao fa hiaraka isika rehefa avy eo a! Eny e! Ary mba tsara tovovavy koa ange ity tanàna ity izany e! Oay! Jereo tonoko! Sahala amin'ny vazaha mihitsy! Ary tsy izy irery ange izany fa toa izay tazanina eto mihitsy no zana-javatra daholo e! Aleo hiditra ato amin'ity trano fivarotana ity mihitsy aho. Toa avy ato avokoa no ivoahan'izy izany. Hum, dia aleo mody hipetraka aloha hojerena an'izay fandehany ato. Inona no ataonao izay ramose a? An? Hay ve nisy olona teto e? Ary tsy hitako mihitsy ianao fa ataoko irony saribakoly be ampisehoana haingo irony a! Ianao ity koa dia mba manao izay hampiomehy ka! Fa inona aloha no atao anao e? Misy karazan-javatra betsaka ireo. Inona? Lobaka, pataloha, kiraro, ka mahazo mifidy eo ianao e! Jerijereo izay tiana fa andeha hikarakara olona hafa aloha. Tena feno tovovavy kanto mihitsy ato izany a! Ry koa izao misy anankiray. Aa! Tsy ireo ihany kay fa ireny koa misy maromaro mihitsy mivoaka avy ao amin'io efitra anankiray io. Hum! Dia vendeuse daholo ato ve ireo e? Kanefa ange ny sasany tsy manao n'inon'inona akory fa toa mampidera lamaody fotsiny e! Inona daholo ary ny asan'ireo? E! Azafady ange ianao e! Ahoana izay ramose a? Mba omeo ahy kely ange itsy kiraro anankiray itsy fa ohatran'ny manintona ahy ilay izy e! Ohatrinona ny vidin'io izao? Andraso fa hiantso an'ilay tovovavy tompon'andraikitra aho e! Ranto a! Avia ange ndry e! Dry, fa nga tsy ianao akory no tena tompon'andraikitra amin'izy ity e? Tompon'andraikitra ihany aho saingy efa samy manana ny sokajiny ka! Hay kosa! Ary ry ry sasany ry ry izany manao inona fotsiny eo ka? Toa miresaka fotsiny ange izy izany e! Mannequin re reo a! An? Mannequin ve kanefa toa mipetraka sy mampiady karajia fotsiny retsy izy? Misy asa ataony foana ireo fa mbola tsy misy aloha izao ny client dia afaka mipetrapetraka eo izy e! Ay! Rehefa avy eo hitanao fa hanao ny asany amin'izay ry zareo. Fa ahoana kay e? Hovidianao ve ity kiraro ity sa ahoana e? Hovidiako tokoa ity izy ramatoa kely fa zao ah! Amin'ny firy moa nareo mirava eto? Ny magazay aloha amin'ny 12 no mihidy e! Tsy izany mantsy fa tsy nitondra vola aho e! Mbola vao ho any amin'ny banky mihitsy aho izao ka sao dia tsy hahatratra anareo eto intsony. Hay ve e! Afaka miverina ihany ianao amin'ny roaroa any raha ohatra ka dia amin'izay mantsy izay efa mivoha. Ary tsy mihidy raha tsy amin'ny enina hariva. Dia eto foana ve ianao amin'izany? Ka ho aiza moa izay fa tsy miandry mpividy eto foana e! Dia tsy mody atoandro akory ve nareo sa efa misy sakafo anareo ato? Efa ato mihitsy aza izay no mipetraka ko. Nareo rehetra ireo ve? Eny oa! Efa misy trano sy sakafo anay ato. Fa vita ve aloha ny ilanao ahy sa mbola misy fa andeha hanao zavatra hafa sao dia bedy eto ka? Eny ara fa mety mbola ho hitako eto ihany ve aloha ianao amin'ny fiverenako e? Tongava re fa misy mandray anao foana eo e! Ka ianao mihitsy ange mba tiako ho hita eto e! Aa! Za kosa aloha tsy hividy indray raha ohatra ka tsy ianao no mandray ahy eto a! Eny re fa tongava a! Mety amin'ny roa ange vao tonga eto e! Sao dia tsy mahita anao eo? Tongava hoa fa miandry anareo eto foana izay. Eny ara fa lasa dia manantena a! Dry, fa taiza foana ry ty ianao ry kiadiny izao vao tonga? Za ve rangahy efa oviana no niandry teto? Ka nisy zavatra mbola nahaliana ahy nge tatsy e! Hum, tsy tovovavy indray izao izany nahavariana anao izany? Fantatro loatra ange ianao e! Io indray ianao a! Raha vao mihodina kely ve rangahy dia efa vehivavy izay? Hafa indray! Oay! Misy zavatra mikopokopoka be koa nge ato izany e! Andraso aloha e ry Lija a! Aleo aloha hojerena izany fa sao dia mba vava lavaka miditra ao amin'ny lelakavy. Ianao ty koa ry kiady dia manaonao foana a! Fa nahoana a? Ka nahita anao eo aza ve izany lavaka izany? Amin'ny fomba ahoana moa no hatafidiranao any? Ataonao fa tsy hirotsaka ho any daholo ve ireo vovoka sy lavenona eto ambony eto ireo e? Angamba koa aza ianao mety ho tototra ao mihitsy. Oay! Mialà eo haingana ianao ry kiady a! Fa misy inona? Mitady anjery eo aminao aho io ambony io biby io! Mialà haingana hoa! Oay! Tena saika loza tokoa iny! Soa ihany fa kinga a! Saika maty tsy tra-drano teto aho marina! Fa andrefy ala io biby io, ahoana koa ary no nahatonga an'itony aty e? Kanefa tokony ho any anaty ala be any ange no misy an'itony e! Ka vao ianao ihany ange no nilaza hoe mampatahotra olona na dia manakaiky an'ity trano ity aza e! Kanefa ianao indray ity no tsy laitra tanana fa may niditra ao. Dia mino ve ianao ry Liza fa mbola mety manangatra ato le ramatoa be e? Sa mba fifanojoan-javatra daholo izao rehetra izao e? Efa fantatra hatramin'izay ange fa mpilalao ody ratsy ilay ramatoa tato e! Ka raha araka ny hevitrao, mety mbola milevina ato izany fanafody izany amin'izao fotoana izao. Efa kila firehitra niaraka taminy tato anatin'ity trano ity na nisy aza izany e! Noho izany a, tsy misy heriny intsony. Andao aloha hijery ny any amin'ny efitra sasany any isika ka! Aa! Za kosa aloha dia tsy mba hanohy intsony ka! Andao hivoaka ry kiady a! Marina e! Inona ary ty? Hahita loza ato ange isika amin'ny farany e! Izay finoanoam-poana izay ilay mahavoa anareo. Zavatra tsy misy dikany toy izany avy dia atao mampatahotra. Raha izany no izy dia tsy mba hahavita n'inon'inona isika amin'ity indray mandeha ity ka. Nanjaka tato anatin'ity trano ity ange ny herin'ny maizina ry kiady hatramin'izay e! Ka moa ve hoy ianao hoe mbola fony ny ala ato? Ny tompony anie ka efa maty e! Ka mbola hanjaka ihany ve izany aminao f'ianao ity koa? Asa! Iza no mahita? Tsy misy an'izany intsony re ry Liza a! Efa hita aloha izao ny ato e! Ka andao aloha isika andeha, fa rehefa miverina isika ao aoriana, mitondra fitaovana hanilihana an'ireto vovoka sy lavenona be ireto. Andao e! Andao mivoaka ato mihitsy ka! Tsy nahita tory mihitsy angamba ianao alina ry Lizy e! Fa ahoana koa izao no nahafantaranao an'izany? Ka isaky ny taitra kely aho amin'ny alina dia mbola mandre ny fofon-tsigaranao mipololotra hatraty amin'ny efitra misy ahy aty. Manambara izany fa tsy matory mihitsy ianao. Loza ange ry kiady e! Maninona? Ohatran'ny manonofy ratsy foana isaky ny mba hoe rendremana kely. Toa hitako foana ilay ramatoa be mandrahona ahy sy mampitandrina hoe ok nareo tsy hanitsakitsaka ny tanànako an! Izany an! Fa raha mbola tratrako ao nareo dia ataoko mahita raharaha mihitsy. Ny eritreritrao re no lasa lavitra loatra e! Dia izay no raisinao ho nofy. Asa re! Fa zao e! Androany isika hiova zavatra atao kely aloha. Fa sao ho lasa adala aty ianao raha mbola tohizana ihany izany. Ah! Dia zavatra toy inona indray ary hono ny atao e? Hehe! Isika angaha lany zavatra atao izany e! Ajanona kely aloha ny fikarohana momba an'iny a! Fa andeha ny eto an-tanàna no atao. Inona izany ohatra? Nanana fotoana tamin'ilay tovovavy tary amin'ny tranombarotra tary aho omaly e! Saingy tsy voavonjy ilay izy. Androany aho vao any. Hum! Zay indray ilay resaka vehivavy. Henono tsara aloha fa aza tonga dia tsaratsaraina ohatran'izany e! Dia lazao indray ary e! Mety hahafantaran-javatra ilay tovovavy eo ka zany no ilako azy. Dia atao ahoana izao ilay tovolahy nanara-maso antsika iny? Saza maika ianao fa mbola ho avy koa ny azy e! Fa zao no tiako holazaina anao a! Mihaino anao aho e! Andeha ho any amin'io tranombarotra io aho aloha. Ianao kosa manatitra amin'ny fiara fotsiny dia manara-maso eo ivelany. Ka ahoana? Raikitra? Ary raha manaraka anao ilay tovovavy dia ahoana? Mino aho fa tsy mbola afaka ny amin'izany izy izao e! Any aoriana any angamba vao mety misy an'izany raha hisy. Hay, ndao indray ary ko! An! Ka nanao ahoana aloha hatramin'izao ny fandehan'ny anao ry kiady a? Mbola sarotsarotra kely ihany a! Tsy mety ho azoko mihitsy ilay patronne e! Voahelingelina foana! Za kosa anefa izao efa mba navita dingana an! Zany an! Fantatro izao fa any amin'iny lalana miankandrefana any hono no tena trano ipetrahany. Ipetrahan'ilay patronne izany e! Eny e! Dia aiza ho aiza any hono? Mandeha tokony iray kilometatra eo ho eo izany miakandrefana. Dia mahita tanàna kely ao. Dia izay trano lehibe indrindra ao no misy azy. Hay kosa he! Tsara izany ry Liza. Za anie ka miasa e! Fa ny tena mbola sarotra dia ny ahazahoana azy hiresaka e! Ka inona intsony moa no ilana an'izany e? Raha tonga any tsika dia any an-tranony izy no aleha. Sady tsy dia miavonavona loatra hono anie izy raha araka ny voalazan'ireo tovovavy ireo e! Hay! Fa inona marina aloha no tena tianao ho fantatra momba azy io e? Mahaliana ahy fotsiny ity asa ataon-dry zareo ity e! Mieritreritra ve ianao fa io ilay vehivavy tadiavintsika? Tsy fantatra aloha e! Mety hoe mety ho izay e! Tsy haiko! Fa alefalefa ihany aloha ny fikarohana fa sao mba hisy tampoka ko! Mahagaga ahy mantsy tovovavy kely izy io a! Nefa dia efa manan-karem-be sady mampiasa olona maro be ohatran'izao. Amin'izay a, vehivavy daholo! Ka aiza moa ny ahafantaranao na nandova be tamin'ny ray aman-dreniny izy taloha tany na ahoana? Ka izay indrindra no tiako ho fantatra hoe avy taiza daholo ireo harena be ilomanosany ireo e! Nolovainy tokoa ve sa azony tamin'ny tsy rariny? Dia ahoana anefa ny ahafahanao miresaka aminy amin'izany ka? An? Izy aza io jereo fa voambina sy tsara ambina mihitsy ko. Tsy maintsy ahitako hirika foana hiresahana amin'io. Orikady a! Efa amin'ny 12 alina anie izao e! Ngeny e! Ianao ity tsy mbola nahita hirika ihany. Za zany efa te hatory ka! Efa mihoatra ny mety loatra izao ataontsika izao. Zao e! Andao ary aloha ateriko ianao a! Za tsy maintsy mbola hiverina aty. Ay! Mety tokoa raha miala sasatra kely aloha ianao e! Andao ka! Hein! Tena mahery setra mihitsy ry zalahy amin'ity tanàna ity ka! Sa olona voasakana daholo ve ireny? Raha izany tokoa no tena izy dia. Manam-bola marina izany ity vehivavy ity a! Ary efa tonga eto amin'ny alim-pandihizana koa moa aho tiako. Aleo rangahy tonga dia hiditra. Oay! Tena efa lasa ny antsasaky ny olona tato marina a! Ary ny patron? Andraso e! Hum, mbola io eo ka! Kanefa efa miomany handeha koa izy izany angamba? Saika tara marina. Ny fanaterana an'i Liza koa no mandany andro. Iny tokoa raha fa lasa izy. Dry. Ary Izy ity lehilahy lehibe miaraka aminy e! Sa io ve ny vadiny? Dia tena tsy mifanentana mihitsy raha izao ka! Toa tarihan'olona efa manambady ity rangahy ity raha izao paoziny izao. Io ve mba ty? Reny, tena lasa ry zareo marina. Aleo koa rangahy andeha any fa mbola ho be no sisa a. Aleo hanatona an'itsy tovovavy itsy aloha. Io angamba mety ahitana ny lalan-kizorana. Azafady hoe ramatoa kely? An? Fa nga nareo tsy nandeha nody niaraka tamin'ny patron anareo? Fa ahoana? Za ihany re ty fa aza taitra e. Ahoana mba mendrika ahy ihany ve ty kiraro novidiako tao aminareo ty? Asa? Ianao ihany no mahafantatra an'izany ka. Raha hitanao fa tsy mendrika anao ko naninona no novidiana? Sady ah ka aleo aho handeha. Fa misy inona e? An? Inona ary ty mahamaha an'ity? Tsy mahazo miresaka amin'olona izay rehefa ohatr'izao fa azafady ianao ka. Aleo aho handeha. Inona ny antony? An? Ary angaha moa masiaka be iny patron anareo iny e? Tsia fa lasa aloha e. Dia rahoviana ary ny fotoana mampalalaka anao ka ahazoantsika miresaka e? Tsy afaka mihitsy aho fa ity ny numéro ny findaiko dia antsoy aho. Veloma ianao. Tena lasa izy marina. Fa ahoana ary no nahatonga an'izao e? Inona marina no ambadik'izao rehetra izao? Tena misy zavatra tsy mazavazava mihitsy eto amin'ity tanàna ity ka. Toa hafahafa daholo ny olona rehetra eto izany. Ah, tena tsy azoko mihitsy. Efa zava-dehibe aloha ny nanomezany ahy an'ity numéro an'ity e. Rahampitso maraina ihany dia efa antsoko izy. Ary aleoko aloha anefa efa misy azo iaingàna aloha izay. Ary iza daholo koa reto bandy reto e? Ohatray, ary aiza amin'ity andro alina ity razoky e? Andeha hody ary zalahy a! Angaha tsy fantatrareo fa tsy azo andehandanana anie aty amin'izao ora izao e? Aa, za aloha tsy nahalala an'izany e! Han! Fa angaha dia tena vahiny eto amin'ny tanàna izany no tsy mahalala an'izany e? Vahiny eto mihitsy ary zalahy, ary namonjy alim-pandihizana tatsy aho dia andeha hody. Tsisy an'izany rangaha ty e! Vahiny ve nareo dia andeha hamonjy alim-pandihizana e? An? Ka mba miala voly ange ry se e! Mba tonga eto ihany ve dia tsy mba hanala azy e? Aa. Inona marina no tena ataonareo aty? Tena hitako fa tsy voalohany nahitako anareo taty a! Mba mamangy havana izay dia izao mba manao ny fanaon'ny tanora izao e! Tsy mety angaha izany? Tsy misy an'izany ry letia e! Sao dia heverinareo fa tsy fantatray ara ny anton-dianareo eto? Aa, tsy misy anton-dia hafa ankoatra an'izay ny ahy eto ka! Tsy marina hoa izany! Andeha hitsikilo no atondianareo eto. Aiza koa e! Zay mihitsy! Hitako ange ny nahatongavanareo teto e! Oka marina e! Niaraka tany vehivavy iny ianao, le vao naterinao teo. Ah, zany lazaiko anao zany fa andeha hamangy havana hoa zahay. Za ndray ve no mba tadiavin'ny lahy amidy an? Oka marina, tena zany no izy e! Io ty e! Aondrano amin'ny fanaovana azy any. Oka moa Io rangahy zalahy. ty a! Oka marina e! Izy indray no ohatran'ny toa miseho mianakendry eto ko. Sao dia mba tsy mety izao le retsy a! Za ange ka olona tsy nanao inona Tsisy inona akory. an'izany le ty e! Mpitsikilo elah fa mody adala. Marina razoky e! Ah, io! Ataovy fatimaty mihitsy ry zalahy. Zay! Haingakaingana! Andao! Ndao entina! Fa mba aiza ary kiady kanefa ny andro dia efa atoandro be ihany? Efa amin'ny 12 atoandro izao. Efa fotoana tokony hisakafoananay mihitsy kanefa dia tsy hita izy. Telefonena tsy mamaly fa maneno fotsiny ny telefonina. Ary sao dia sanatria manino maninona any ary? Aza hitako anie izany. Toa mahery herisetra izany daholo mantsy ny bandy eto ko. Inona re no ataoko e? Sa hiverina ary amin'ilay trano fandihizana ve? Kanefa iza intsony moa no hitako any eo e? Ary raha... Han, hitako ny hevitra. Aleo fa ireo ankizivavy mpivarotra ireo no anontaniako fa ireo mantsy mbola tratra farany tao. Aleo izay ny atao rangaha. Zao ihany dia andeha ho any. Dry, tsy ilay tovovavy ve ry tazako amin'ny arabe ry e? Aleo fa anontaniako eny e. Ha, iny fa lasa nihazakazaka. Oay, Iny fa lasa niditra ao anatin'io fiara io, tonga dia lasa avy hatrany. Dia ahoana? Ss, aleo rangahy fa arahako amin'ny fiara koa aho. Io eny fa nijanona dia aleoko hijanonako ato aorianany ato. Hay tsy irery akory ny tao anaty fiara tao fa nisy an'iny tovolahy iny koa. Hum. Iny fa lasa niaraka amin'ilay fiara ilay tovolahy ary ilay tovovavy kosa io mbola mandamina entana io. Aleo fa raraotiko amin'izao e. Manahoana mademoiselle? Oay! Hay ianao! Manahoana tompoko? Ary toa tetra be ianao e! Tsy, tsia an! Tsy izany fa. Aleo ampiako ianao raha tsy zakanao ireto entana ireto. Tsia an! Aoka izao ihany ka! Aleo fa hoentiko ihany fa zakako ireo re a! Fa mba iza hoa ianao e? Toa olona mbola tsy fantatro teto an-tanàna teto mihitsy. Za ve? Manao vacances eto fotsiny aho ka. Tsy mbola mana-namana eto aho ka izany no anatonako anao. Eh, indrisy anefa fa tsy afaka manome fahafapo anao aho. Be dia be ny asako ka tsy dia mba afaka mivoaboaka loatra aho e. Tsy maninona raha izany no izy fa hanampy anao amin'ny asanao ary aho e. An? Hanampy anao e? Eny hoa. Fa aiza aloha no nitondrana an'ireto entana ireto e? Ato hatrany ato ihany ka! Saingy manahirana be izao ny hampiditra olona ato. Fa ahoana akia? Angaha masiaka be ny ray aman-dreninao? Aa! Tsy ny ray aman-dreniko ange no ato fa ny toeram-piasako e! Ka izay no mampanahirana mampiditra olona ato. Ary angaha tsy mba mandray olona hiasa ao aminareo ao e? Sitrany ahy mba vola azo raisina mandritra ny vakansiko. Za mantsy tsy manana zavatra atao eto no sady tsy mba mana-namana koa. Izay indray aloha no tsy fantatro e. Sady ny patron-nay koa ange tsy mipetraka eto e. Ka izay no manahirana ahy amin'ilay izy. Hay! Ary raha atoron-dry any misy azy ka. Dia mandeha any aho mihaona aminy. Tsy tafiditra any ianao. Sarotra be mantsy ny fomba fihaonana aminy. Izany ve akia? Tena sarotra e! Fa raha tsy izany, nalefako tany ihany ianao. Fa tsy mandray olona mihitsy izany izy? Aa, mandray olona ihany izy fa misy antony e! Zava-dehibe mihitsy angaha izay vao afaka mandray anao izy. Fa inona akia ny anton'izany? Be raharaha be angaha ilay patron anareo? Ah, tsy dia izaho loatra ka. Fa manambany olona ambony eto an-tanàna mantsy izy. Ka izay no mahasarotra ny fihaonana aminy re a. Be mpiambina be ao sady raha tsy efa manao fotoana aminy mialoha koa tsy mety mandray anao izy. Ary aleo aloha handeha amin'izay fa raha misy mahita eto ka hanahirana ka. Mandehana re mitsangatsangana eny amoron-drano eny raha tolatolaka iny ny andro fa tsy maintsy mahita namana eny foana ianao a. Zay fa aleo aloha handeha fa veloma ianao e. Veloma ndry. Dia tena lasa tokoa izy marina. Ary marina ihany izany resaka kiady raha izany no izy ko. Hoe misy zavatra hafahafa tokoa mifono ao anatin'ireto olona ireto sy ny mpampiasa azy. Dia inona anefa? Ary maninona moa raha andeha arahako ny lalan'ilay tovovavy teo e? Za ve dia tsy ho tafiditra ao? Sady mba fantatro koa ny zavatra misy ao amin'izay. Misy zavatra tena tsy mahazavazava mihitsy ao ka. Voaiko toy ny nanaovany azy teo ity vavahady ity dia mba hiditra koa aho. Kanefa raha ity moa ka zavatra hafa no hitako ato. Dia ahoana? Ouf, tsy raharahako izany e. Tsy maintsy miditra ahafantarako izay zava-misy ato. Sady asako rahateo anie izany e. Hiditra rangahy, izay alehany any alehany. feo indraindray ihany izany an! Aiza ary izany? Ato koa moa toa be efitrefitra be ko! Aiza amin'ireto ary izao izany misy olona miteny izany? Ha! Hay trano maromaro toy izao ny ato anatiny ato? Mahafinaritra kosa ko! Voaravaka voninkazo avokoa ny voditrano rehetra, ny ato ampovoany koa. Ary iza daholo ary no mipetraka amin'ity trano be ity? Oay, misy olona izany fa aleo aloha tapofiko eto ka. Dry, ary toa ilay tovolahy nanaraka anay tary foana iny? Miasa ato koa izany izy? Aleo hojereko tsara izay hidirany dia mba eo koa no hidirako. Iny eo efa niditra ao, aleo koa mba hiditra ao aho. Oay! Ary toa efitrano malalaka be fotsiny ny ato. Dia inona daholo ireto machine be ireto? Sa fanaovan-damba angamba? Kanefa misy nifinifiny be toy ireo. Toa famotehana zavatra angamba ireto ka. Sady mihodina tsy ankijanona izy izany. Fa toa misy olona batain-dry zareo izy izany. Sa gony ve? Aa! Tena olona iny ka! Mifatotra daholo na ny tongony na ny tanany, hatramin'ny vavany aza. Fa olona naninona? Andraso hoe hijaikojaikoko anatonako akaikikaiky. Eto tsy misy mahita ahy eto, eto ambadik'ity machine ity. Ary aleo hojereko tsara izay anaovan-dry zareo an'io olona io. Androany lesy ialahy no alefa hody any amin'ny mandrakizay a! Miomàny lahy! Aty no mendrika an'lah! Ialahy ty jerijery io! Ao! Mangina fotsiny, tsisy feo tsony! Oay! Tena kiady io! Fa ahoana? Hay voasambotr'ireto izany izy ka izay no tsy nahitako azy androany tontolo. Ao batao amizay ry zalahy a! Haingana dia alefaso! Tony tena mitady hitsikilo toby fotsiny. Mety aminy dia asaina mangina mandrakizay. Aza misy mihetsika fa basy ity tanako ity a! A! Ary mba iza koa izany e? Ary iza moa no mba olona samy hitratoka? Aiza izy izany? An! Aiza hoa? Nahoana no tsy sahy mipoitra Ramahery e? Any fotsiny manao ramatahora. Mivoaha eo fa ataonay manaraka ny diany ity koa. Tsy maintsy voavotra kiady na hihatra hatramin'ny aiko aza e. Tsy ekeko kosa izao famonoan'olona izao ka. Ary tena olona tsy mba matahotra an'Andriamanitra mihitsy anie ireto olona ireto izany e. Hay ve mpamono olona izany ireto olona ireto e. Dia izay no tsy hamelany olona hiditra ato? Mazava izao. Saingy fomba ahoana re izany ny hanavotako an'i Kiady eo e? Ah, hitako ny hevitra. Mody adalaiko aloha reto a, fa tsy maintsy mahita fomba hanavotana tena eo Kiady. Aiza ry zalahy le olona teo a! Tsy maintsy atao izay ahitana an'izay, ary tsy maintsy matsika ihany koa iny. Sûr mihitsy aho fa naman'ity izao iny, satria ny fahenoako azy teo dia feom-behivavy. Haingana lisany! Savao! Haingana! Atao savao eraky ny trano! Haingana hoa! Aty afa tsy any e! Enjeho hoa raha azonareo e! Aty am-baravaran'efitra aty ry ty a! Andao haingana! Ary aza amelana mihitsy raha tsy azo a! Ho aiza eo anefa iny e! Haingana! Ndao! Ny sasany tonga dia miandry any am-bavahady a! Ny sasany a! Manaraka anà kosa! Sao dia miporitsaka eo! Haingana lisany e! Tsy maintsy tratra iny! Fa nga iny mahalala ze lalana ato mihitsy e? Lasa nanenjika an'i Liza ry zalahy teo fa aleo araraotina teny izao. Hikodidia fotsiny aloha mandra-pahatonga ery amin'ry tohatra iry. Ary afaka midina tsara amin'izay mandeha any ambany any hitady toerana hiafenana. Tsy maintsy hahita zavatra hanapahako an'ity tady ity koa aho e. Zay. Tonga eto amin'ny tohatra aho izao dia aleo aloha aho hitsangana amin'izay a. Aleo midina ihany e. Andeha aho izany akia fa mba anjaranareo kosa no mikarakara ny sakafo hariva a. Zay fa lasa e. Oay, f'inona ity? Toa olona kanefa mitapim-bava e. Fa ahoana ary izao? Jere sady mifatotra koa. Loza izy ity marina a! Atao ahoana re ty e? Inona koa ty lazainy fa tsy misy fantatro e? Ary toa olona efa hitako ange ity olona ity izany e! Kanefa taiza? Ary inona koa no ataony mifatotra aty? Te ho vahana angamba ny sarom-bavany? Fa andraso aloha e! Ao e! Ao ary fa ovaiko ny vavanao e! Ndraso aloha. Dia lazao izay tiany ho lazaina. Ao re e! Kely sisa. Zay. Misaotra anao ramatoa kely a. Raha tsy ianao angamba dia sempotra teo mihitsy aho. F'inona aloha no nataonao tato e? Ary iza no nanao anao toy iny? Mbola ho lava ny resaka e. Raha sitrakao dia Vaho ny fatorako aloha dia avy eo tsika miresaka tsara. Oh! Tsy azoko atao kosa izany e! Io moa e! Tsy fantatro tsinona izay nataonao sao ianao dia ho lavo nangalatra tany ohatra, na koa nanao zavatra hafahafa. Ka raha vao voavoa eto dia izaho indray no ataonao vono moka eto ko ah! Minoa ahy ianao ramatoa kely a! Tsy olon-dratsy velively aho fa tonga mba hanavotra anareo aza. An? Hanavotra anay hoe e? Hanavotra anareo ny diako e! Kanefa Zao no nanaovan-dry zalahy ahy. Dia ho izany tokoa ve e? Kanefa sao dia mba fandrika ary izao? Ny fandrika anaovany inona koa nefa e? Ity olona ity koa nefa mampalahelo. She, hovahako any izy rangaha. Izay lalany ihany lalany. Nankaiza izy teo ry zalahy? Zay vehivavy anankiray ve ity dia tsy hitan'ny lisany a? An? Zay no avelan'ny lisany hanadala antsika eto? Tena ataovy sava ao mihitsy eran'ny trano ary aza avela raha tsy tratra. Haingana lisany! Izany e, tena ataontsika. Tena misy zavatra hafahafa mihitsy ato an-trano ato izany ka. Fa ahoana ary? Fa nisy inona e? Ary ity lehilahy ity moa izany iza marina? Misalasala angamba ianao ny amiko ramatoa kely a! Kanefa aza matahotra fa hanavotra anareo aho ny diako aty. Fa iza nefa ianao aloha e? Ay, Kiady ny anarako ary e! Tonga eto aho mba handrava an'izao tsindry hazo lena mahazo anareo izao. Ary ny anao, iza kosa mba anaranao? Melissa no anarako. Mbola tsy hita ihany ve ry ty e? Tena tsy hita an! Raha tsy hita ange iny ka lisa no ataoko solony e! Haingana lisa ny tadiavo! Melissa, mba miangavy zavatra kely aminao aho raha ohatra sitrakao. Fa zavatra inona anefa e? Aiza no tokony hiafenako aloha fa sao ho hitan'ny olona eto aho e! Hanjary ho simba indray ny tetika. Sady hataon-dry zareo ho namako ange ianao raha sanatria ka misy mahita eto e! Dia ho fonao ve ny hahita aho vonoin'ireo eto e? Kanefa ange ianao mba nanavotra ihany e! Rehefa avy eo tsika miresaka e! Andao haingana ary aty e! Kanefa tsy afaka hiaraka aminao ao fa dia voaray hoe mpiray tsikombakomba aminao eo an! Tsy maninona rehefa mahita fiafenana fotsiny aho fa mahazo mandeha ianao e! Andao haingana ary e! Oay, fa aiza ny hitondranao azy izany e? Miha manantona an'ireo mpitady antsika ange isika izany e! Andao re fa tsy makany e! Fa aiza? Hum, milaza fa tsy olon-dratsy ity olona ity kanefa matahotra ny hifanena amin'ny olona fatratra. Ka nahoana moa raha ho entiko ery amin-dry zareo izy e? Dia ho hita eo tokoa na olo-marina izy na tsia. Efa miteny an'i lisany aho fa aza avelana mihitsy a! Jerevo daholo any ambany lakavy rehetra rehetra any, savao daholo. Ie patron a! Ary toa mitady ho ratsy ity tovovavy ity izany a! Toa ho entiny manantona an-dry zalahy mihitsy aho. Aa! Tsy raikitra izao ka! Aleo fa hidifidy kely eto. Sady toa misy varavaran'efitra ity izany a! Ho eto ary an-tongotro a! Melissa, tsy nahita olona tany an-dalantsara tany angaha ianao? Oh, fa olona iza izany e? Misy vehivavy izay tadiavinay ka. Sao dia mba nifanena taminao tany? Hum, tsy nahita an'izany aho aloha e. Fa lasa aiza? Ka vao teo ange izy no tazanay e. Dia tsy hita vetivety teo izay nisitrihany. Karohy ihany ry zalahy ary aza avela mihitsy raha tsy tratra. Hum, le rangahy niaraka tamiko teo koa aza moa tsy hitako akory ko. Fa lasa aiza tokoa ary izy teo? F'inona marina ary ny dikan'izao e? Ary olona inona daholo koa ireny? Tena mahagaga mihitsy izany an! Vao teo ve dia tsy hita intsony? Fa hono hoa? An? Fa olona nanao inona aloha izany e? Mpitsikilo e! An? Tena mpitsikilo tsotr'izao mihitsy. Raha tsy diso aho dia tena polisy miafina mihitsy iny. Fa raha vehivavy tsotra mety tsy hahavita zavatra ohatran'izao mihitsy. Tsy hisitrika vetivety eo. Ka efa nasesinareo daholo ve nefa ny efitra rehetra e? Efa manao an'izay mihitsy izay izao e! Aiza anefa ny tsy hahatratrarana an'iny e! Raha mbola ato an-trano ato foana. Izao fotsiny. Hamafiso tsara fotsiny lereto ny fiambenana ny vavaha tsy ny manodidina. Voaray e! Dia aleo hifampitady ato. Aiza no tsy ahitana azy eo e! Hum! Milaza azy ho dadany izy fa tsy ho afany ity indray mandeha ity. Tena ataoko mahalala ny anarako mihitsy iny raha tratrako eo an! Tsy mahalala an! Hum! Tsy fantany fa za ny liona! Lehiben'ny toby mahafatra-po! Hahita ny heriko tsara izy anio! Hum! Dia efa tsy mila miteny intsony koa aho izany fa tsy ho hitan-dry zareo any ilay rangahy teo. Hum, aleo aho handeha ka. Zao ry Melissa a! Rehefa handeha any ihany ianao dia mba lazao ny namanao mba hivoaka eto ivelany eto daholo mba hahamora ny fisavana ataon-dry zalahy. Haingana ianao! Aza matahotra ianao fa ataoko tonga any ny hafatra e! Zao no atao ry zalahy rehefa tsy hita ireny a! Raha vao tafavoaka eto daholo ny olontsika rehetra rehetra dia andefasantsika herinaratra ny trano rehetra. Aiza ny tsy ho voaka eo nefa e! Raha ohatra moa ka sahy maty dia dia aleo ho fatin'ny herinaratra any. Zay izany no tadiaviny. Efa ireo tafavoaka eo an-tokotany ireo daholo ny ankizy ry Hery a! Ka ataovy amin'izay ary ny asanareo e! Hay kosa! Zay izany ry zalahy a! Aparitao eran-trano amin'izay ny herinaratra fa tsy maintsy hita eo foana ireny. Voaray! Ah! Rehefa tsy hipoitra moa dia aleo ho levon'ny herinaratra any. Haingana, alefaso! Ndao zalahy, mandeha akaiky a! Dia matoky ve ianao fa hahavoa azy izany e? Raha mbola afaka amin'izany ry Melissa dia tena miaiky aho izay a! An! Misy vy daholo ange ny varavarana sy ny varavarankely rehetra rehetra e! Efa namboarana manokana an'izany mihitsy ity toerana ity mba hitondra herinaratra. Ny fotoana ohatran'izao mihitsy no tena notsinjovinay tamin'izany fotoana izany ange e! Zany eo aho efa mailo mandrakariva e! Firy taona no efa niarovako an'ity toby ity, tsy mbola nisy afa-bela mihitsy teto a! Ze tafiditra ato a, tsy maintsy tratra na maty. Ho hitanareo tsara raha ohatra ka hivoaka eo izy. Jerevo tsara anie e! Toa nanenenako indray ilay fihetsika nataoko teo raha izao no izy ka. Dia ho faty ao izany iny bandy iny e! Izaho no tena mpamono olona fa tsy ireto velively. Lozako marina. Nanolotra olona ho vonoina aho e. Melissa! Tena meloka. Melissa, fa mitady hanao inona koa ty ianao? Ianao ve adala e? Efa miely eraky ny trano anie ny herinaratra e! Ka inona tadiavinao hidirana any an-trano any indray? Sa mitady ho faty? Aoka aloha ry Hery fa misy zavatra adinoko ao a! Melissa! Aleo aho hiditra aloha e! Ah, ah, ah! Nampiantso ahy hono ianao mademoiselle? Nampiantso anao tokoa ary Hery. Eny tompoko. Satria nisy zavatra nataonao tao an-trano tao kanefa tsy nifanaraka tamin'izay nametrahako anao tao. Fa inona marina moa no zavatra nitranga tao e? Ary inona no nataonao? Tsy izany re Made fa nisy olona tafiditra hoa tato amin'ity toby ity e! Ha! Tsy fantatra hoe avy aiza no niditra na avy aiza fa izy efa tao vao hitanay. Hum! Hum! Ary tena teo am-piomanana ny hanafay an'ilay bandy tratranay mihitsy izy no tonga. Hum! Dia somary nadalainy teo moa izay kanjo tsy hita mihitsy izay nisitrihany an! Ha! Fa saika faizinareo ahoana moa aloha ilay olona e? Aa! Saika hoe ampitahorinay teo iny ka! Mba hilaza ny tena marina, na hoe mpitsikilo izy na inona. Kanjo mipoitra ilay tovovavy. Hum! Dia nilaozanareo nanenjika an'iny fa navela teo ilay babo? Ka tsy nampoizinay mihitsy ange hoe ho afaka teo izy e! Tsy fahamailoana daholo izany e! Avy eo anefa nantenaina tsy azo, ny an-tanam-botsitra. Lasa koa ilay efa azo. Tena sendra ny tsy nampoizina re izay tamin'iny e! Mifona re izay Made a! Za kosa aloha an, de tsy hanaiky an'izany mihitsy, baranahiny toy izany ve ny fitantananareo ny toby ao? Miditra daholo izay olona rehetra te hiditra ao? Eny e, ataonay farany sady voalohany re izao Made a! Zay mihitsy! Ataonay tsy misy olona mitsofotsofom-poana izany intsony ety, ataonay tena tsara ambina amin'izay fa aza matahotra ianao e! Efa tara loatra izany ry Hery a! Lasa mpifosa ve zay vao ndeha hamafa trano? Ka tsy hita tsinona ko! Hein? Dia nanahoana anefa ny tohiny? Mbola ao ry zareo sa efa lasa ihany koa? Izy aloha mety tsy ho lasa e. Hum? Fa mety ho maty eo mihitsy aza angamba. Fa izany ve no nasaiko nataonareo e? Ny hanao sambobelona azy ange no nasaiko nataonareo e, fa tsy ny hamono azy. Mbola misy ilako azy hoa ireny olona ireny. Zao ankehitriny izao an, lasa ianao, tadiavo ireo ary ho eto eto anatrehako eto na maty na velona, mazava? Eny Fa tsy tompoko. ekeko izany hoe tsy hita popoka izany. Haingana ianao e! Eny tompoko, lasa ary aho e. Andraso kely aloha ary. Ahoana izay Made? Nanahoana kosa aloha le Melissa zany e? Teo am-pametrahana ny herinaratra indrindra izay tompoko no niditra tampoka tany an-trano izy. Dia maty kosa velona e? Angamba aloha mety tsy dia haninona intsony izy e. Hum. Satria efa nentina haingana any amin'ny hopitaly any mantsy izy. Izany daholo ny zavatra ataonareo an! Mbola fahadisoana avy aminao daholo koa nge izany ry Hery e! Tena mifona re aho Made a! Tsy ataoko misy intsony hoa ny ohatr'izany ao aoriana e! Hein! Dia efa mampitandrina anao aho zay an! Fa raha mbola misy ny toy izao ao aoriana ao dia ianao no ataoko amin'izay tiako hanaovana anao, mazava? Tena manome toky anao aho tompoko ô! Izay aloha ny amin'iny e! Fa izao ianao an, Ie dia tompoko. tsy maintsy manao an'izay ahitana an'ireo olona ireo na maty hoa na velona, mazava? Ieny tompoko. Tsy miandry fotoana lava aho fa rahampitso dia rahampitso ihany. Ieny tompoko, mazava izay. Saika ratsy iny a! Soa ihany aloha fa samy tafavoaka soamantsara tao isika fa tsy nisy naninona e! Fa zao e! Mbola ny dingana voalohany iny no afatsika an! Fa ahoana indray izao ny hivoahana any ivelany? Ny tanàna ity mifefy tamboho avo be. Tsy ampafirin'izay natao io ry kiady a! Iny aza herinaratra be mahery vaika iny afatsikako izay tamboho ve? Mino aho izao fa tena tsara ambina tokoa ny tanàna e! Ka noho izany an, tsy maintsy mitandrina tsara isika raha tsy te ho tratra eto indray. Dia ahoana tokoa aloha izao ny atao e? Aleo aloha mipetraka isika maka saina tsara ry Liza a! Dia aleo hodinihana miandalana izay zavatra tokony hatao a! Marina aloha izany e! Kanefa aiza ny toerana tokony hifenantsika aloha izao e? Sady misy mpiambina koa anie eo akaiky eo fa aza miteny mafy intsony ianao e! Aiza izany ry Liza a? Io mijoro eo am-pototry ny hazo io e! Tsy hitanao ve io? Hay! Izay vao tazako! Ary betsaka ihany ange ry zalahy izany e! Jereo koa fa io amin'ny foto-kazo io ny iray. Feno mihitsy eto izany ry Kiady raha izao no izy a! Dia ahoana ny ahafahantsika mivoaka eto raha izany? Tsy maintsy tafavoaka ato foana isika fa aza taitra ianao e! Aleo fotsiny aloha miandry maizina dia ho hita eo izay atao. Fa mba ahoana tokoa aloha no nahafahana tamin'iny e? Ary hainao ve fa nisy herinaratra mandehandeha eran'ny trano? Ianao ty koa ry Kiady dia mba mampiomehy. Polisy mpitsongodia ange aho e! Dia izay reny avy ve dia tsy ho afako? Asako, iza no mahalala? Herinaratra faran'izay mahery vaika mantsy no nalefan-dry zareo teo ange fa tsy toy ny fahita isan'andro e! Fantatro izany e! Fa tsy misy mahataitra ahy akory izany. Efa niofanantsika tany amin'ny sekoly ange ny fialana an'ireny e! Hay kosa mba tsy manadino lesona izany ianao ko! Tsy tokony hanao an'ity azy ity Rabeadino sy tsy mahatadidy e! Marina izany. Aa! Efa mandroso alina ihany ity ny andro ka ahoana amin'izay ny atao e? Sao dia varimbarina eto tsika ka ho tratran-javatra hafa indray? Oay! Sady nivandry zalaza ny alika izany a! Reto indray izao no raharahako. Tsy maintsy ho henon'ireto izao ny fofontsika ry Kiady a! Izay no lozako. Dia izay tsika vao hiharihary toy ny kary an'efitra eto. Dia ahoana re ny atao e? Efa manantona ihany ange izy izany e! Ie! Sady jereo fa manorokoroka ny tany rehetra avy nandalovantsika. Hum! Manao lomanom-boky isika ity ka tafita vao rendrika ko. Nandositra ny akora lava ka sendra ny angaroa. Tena tapi-dalaka le tosokina ananan'i Bato marina e! Androso tsika ho raisin'ny mpiambina fotsiny, hihemotra indray ho tsenain'ireto alika be da be ireto. Gaigaigaigaigay. Sady karazan'le goavam-be mihitsy ry zalahy zany a! Raharahako, Dia ahoana tokoa re izany e? Ah! Hitako ny hevitra ry Liza a! Ah! Lazao haingana moa fa efa miha manantona aina anie ny alika e! Sady efa manomboka mivovoa mihitsy ny sasany. Aa! Zao, andao aloha handady isika mandra-pahatonga ery am-pototr'ry vodina ledsia goavam-be ery. Avy eo dia miakatra tsimoramora ao. Fa ny ravin'io izao no hitako matevina sy midoroboka e! Ka ao angamba isika tsy hisy hahita mandra-pilamindamin'izao zavatra rehetra rehetra izao e! Andao tokoa ary e! Sady ao anatin'io izao isika mba afaka miala sasatra kely aloha no afaka mandinika izay tokony hatao. Izay mihitsy. Ka mandehana ary ianao mandeha aloha e! Tandremo Tarito ny ary a! lalana a! Tandremo ary a! Manisa telo aho an! Dia lasa isika. Ary tandremo fa raha vao tonga eo ambanin'io letisia io isika dia tsy miandry andry fa tonga dia miakatra avy hatrany a! Eny e! Sao mantsy misy manaraka antsika ireo alika ireo ka izay tsika vao ataony rovitra eo raha milasilasy eo. Ary raha mahita antsika eo ireo ry kiady dia tsy hivovoa ve? Izay tsika vao raisim-potsiny eo. Andao handady moramora aloha mandra-pahatonga eo amin'io faritra mazavazava io e! Fa raha afaka amin'io tsika dia tsy maninona intsony satria afaka mandady ao anatin'ireo voninkazo lava be midoroboka ireo mandra-pahatonga ery ambony letisia e! Ka andao amin'izay ary e! Ray a! Roa, telo, lazao! Oay! Fa misy inona ity izany a? Misy zavatra hitan'ireto alika ireto mihitsy matoa ireo mivovoa be ohatran'izao a! Eh, patron! Haingana lisany! Savao daholo ny manodidina rehetra! Sady eto ny alika miaraka amin'ny lisany! Tena misy zavatra ao! Miakara haingana ianao ry Liza fa ho avy ry zalahy zany a! Kiady a, raiso ny tanako! Mila tsy ho afaka intsony aho fa raiso ny tanako! Ao haingana ary e! Atolory aty ny tananao e! Zao no izy ry zalahy a! Manomboka izao vavako miteny aminareo izao dia aoka mba tsy hisy ho tapaka miambina intsony nareo! Ary aoka ihany koa hamafisina amin'izay ny fiambenana ny tanàna rehetrarehetra! Ka noho izany dia aoka samy hanao izay tratry ny ainy mihitsy amin'ny fiambenana rehetrarehetra! An! Dia izao no andaharana azy. Voarainy amin'izay e! Mpiambina iray a, alika iray. Izany hoe, Mpiambina iray, alika iray. henoy tsara, izany hoe tsy fatorana intsony ny alika, na atoandro na alina, fa miaraka aminareo eny foana. Henonao ve izany baiko izany ry Kiady a? Henoko izany e! Kanefa tsy maintsy mahita hevitra foana isika hialana eto e! Aza taitra ianao. Ary nahoana moa raha miantso vonjy amin'ny polisy eto an-toerana isika hisambotra an'ireto olon-dratsy ireto e? Aza maika amin'izany ianao e! O ry Kiady a! Tsy hisalasalana intsony ange fa tena olon-dratsy ireto e! Mbola tsy tena ampy tsara ange ny porofo eto an-tanantsika izao e! Mbola tsy afaka hitonona azy isika izao. Ka inona indray ary ny hevitra atao e? An! Ny andro rahateo ity efa alina be. Efa amin'ny firy izao? Amin'ny 11 sasany alina izao e! Oay! Misy inona ry Kiady? Mahita hevitra ry Liza a! Ahoa ahoana? Jereo fa misy lavarangana io akaiky io. Ka izao no ataontsika an! Hiezaka ny hiampita ho eny amin'io lavarangana io, ary rehefa tonga eny aho, mitady hevitra ny hahatongavana ao ihany koa. Dia hiverina hiditra ao an-trano ao indray ve isika ry Katy? Tsy maintsy izay no atao e! Sady amin'izay koa ange isika mba afaka manararaotra mijery tsara izay zavatra tiantsika hojerena ao e! Satria mino aho fa matory tsara daholo izao ny olona ao. Tsy hisy hanelingelina intsony isika amin'izay. Toa hevitra mety tokoa izany ko andao indray ary e! Lasa ary aloha e! Dia rehefa tonga eny an-davarangana aho vao mandeha indray ianao. Raikitra a! Raikitra e! Ny hevitra tsy azo tsy amin'olombelona tokoa ry kiady a! Zay aloha e! Zay no mahatsara ny roa noho ny iray. Raha za irery zay a, dia ny hanao izay hatafavoahana ahy ihany no masaka tao an-dohako fa tsy tonga tao an-tsaiko mihitsy aloha izao hevitra izao e! Zao isika ity malalaka tsara mihitsy manao ny fikarohana rehetra eran'ny trano, tsy misy mpanelingelina. Kanefa na izany aza tsy maintsy mailo ihany isika a! Sao mantsy misy mifoha tampoka ry zalahy ireo ka hanahirana. Eny e! Ka aiza ary izany no hanombohantsika azy e? Sokafantsika tsirairay ireo efitra rehetra mitandavana amin'ity lalantsara lava be ity an! Ka rehefa tsy ahitana n'inon'inona dia midina any ambany indray isika avy eo. Ndao ary e! Andraso hoe andramana voaina tokoa ity efitra ity. Voay e! Oay! Ssss! Moramora e! Fa misy inona? Jereo reo ry Katy a! Inona? Karazam-batosoa isan-karazany daholo ireto feno trano ireto. An! Ny sasany efa voamboatra dia ny sasany mbola amin'izao. Oay! Mba misy taratasy ara-dalàna ve izao ireto zavatra be dia be ireto e? Aiza moa no ahafantarantsika an'izany ry Liza fa efa hitantsika aloha ireo izay e! Ka akatony ao. Andao hanohy ihany. Ary ny ato? Inona mba ato e? Sokafy e! Eny e! Aza mandoto ny tianao. Ha! Sakafo indray hoe ry Kiady a! Aa! Toa efitra fandraisam-bahiny angamba no ato izany ko! Kanefa sao mba misy zavatra tokony hojerena ihany ao anatin'ireny armoire sy vata isan-karazany ireny ry Kiady a! Marina izany aloha e! Kanefa sao dia ho lany andro amin'io toerana iray io ka tsy hahita efitra hafa e! Andao hojerena daholo aloha ny efitra rehetra ka ze hitantsika mahaliana kokoa no hanaovantsika fandinihana lalina. Andao ary e! Ato indray izany izao. Anjaranao indray izao ny manokatra mialoha a! Toa misy zavatra minoanoana hafahafa ange ao izany e! Inona izany ry Kiady a? Sokafy aloha dia eo mahita azy e! Oay! Loza! Misy inona e? Karazam-biby sy kary daholo ireto! Inona tsara hoe ry Liza? Avia ianao mijery e! Tsy bibilava sy kary avokoa ve ireo? Vorondolo koa angamba? Sa inona ireny manidintsidina ireny? Akatony haingana aloha io e! Ka tsy mety intsony ireny fa miparitaka sy mihelehelaky ny lalantsara ny sasany ko! Dia atao ahoana io ry Kiady a? Akatony ao aho aloha ary andao hovohaina itsy varavarankely itsy mba hivoahan'ireto efa mameno lalantsara ireto any ivelany any. Zay! Hitanao fa lasa nanidina any daholo e! Ary andao aloha hidina amin'izay dia tohizana ihany ny fisavana e! Tena efa manomboka miorina ny hodi-dohako izany ry Kiady a! Mahereza fa mbola misimisy ihany ireo hozahana a! Ndao e! Ato amin'ity efitra kely ity mihitsy angamba izany ry Lija no itoeran'ny tsiambaratelo rehetra a! Ny efitra rehetra mantsy a toa mivoha azy daholo fa ity ihany izao mihidy. Ka matoa io mihidy a dia misy zavatra ao izany. Dia amin'ny fomba ahoana anefa ny ahafahantsika miditra ao ka? An? Sokafana fotsiny izao e! Misy lakile passe partout ange aty amiko e! Hay kosa! Ka ataovy ary fa tratry ny andro maraina eto ihany e! Andraso ary! Zay! Oay! Tsy voajerinao! Loza ity marina! Inona indray ity mampikikiky anao e? An? Ho taitra eto daholo ange ny olon-drehetra fa ianao koa! Ka io zavatra ataonao io aza vao mainka hanaitra ny olona ko! Fa ahoana? Hay nisy anti-vol ny varavarana! Hum! Haneno tsy ho ela izao ny alarme a! Io tokoa eny fa mirehitra ny jiro mena! Dia izay vao tena hifoha sy ho taitra avokoa ny olon-drehetra! Loza tokoa izany ry Liza a! Inona no atao fa hifoha eo daholo ny iray tanàna a! Aleo tapahako haingana aloha ny jiro fa iry tazako iry ny disjoncteur e! a! Haingakaingana ary ianao e! Vonoy! Eny hoa! Aa! Kiady a! Manino? Efa vonoiko ity fa tsy mety a! Tsy avy ao amin'io angamba ny herinaritra mandefa an'io anti-vol io a! Jereo fa tsy maty akory ilay jiro menamena. Hum! Injay tokoa fa maneno ny alarme. Tsy misy hevitra intsony ity ry Liza a! Andao haingana hitady fiafenana fa ho tratra eto. Sady tsy vitan'izay ato an-trano ihany no ho taitra an'izany fa ny fokonolona manodidina an'ity trano ity rehetra koa. Andao haingana ary e! Avoty ny aina aloha. Nahatsara zavatra ihany iny fisehoan-javatra indray mandeha iny ry Liza a! Hay ny andro efa ampy tamin'ny efatra maraina tamin'iny fotoana iny. Ie. Iny alarme maneno iny mihitsy no tena fanavotana antsika e. Raha tsy nisy an'iny nefa ny. Taitra tamin'iny daholo mantsy ny mpiambina sy ny olon-drehetra ka nindroatra niakatra tany ambony ka izay no nahamora ny nivoahantsika tsy nisy nanakana ny vavahady. Lalina tokoa aloha e. Tsy maintsy misy foana koa ny fanavotana rehefa ampinoana e. Marina izany e. Ambony fipetraka tokoa le Andriamanitra ry Liza a! Fa ambany fijery koa. Fantany ihany koa ny tokony hataony rehefa miankina aminy ianao ka mikasa hitondra ny fahamarinana sy ny rariny. Mino aho ry Kiady fa tsy maintsy ho rava ihany io toby fanaovana tsindrio fahalavola io a! Tena fanambakam-bahoaka mihitsy ny kotrehan'ireo olona ireo e! Tadidinao tsara angamba ilay voalazan'ny gazety hoe tany sy tranon'olona maromaro no indray voasolokin'ireo olona ireo ary misy tovovavy maromaro koa ampiasainy hitarihany olona. Mitombina tokoa izany satria dia ireo hitantsika ireo no tovovavy ampiasainy ao. Hay tsy vendeuse araka ny fahafantarantsika azy akory izany ireo fa hotesse mampirisika ny olona hiroboka amin'ny findramam-bola. Marina mihitsy izany fa za zao no nahita fa tsy mivarotra ireo tovovavy ireo ao fa mijorojoro anaty magazay ao fotsiny. Efa nanontany an'ilay anankiray mihitsy aza aho hoe inona no ataon'ireto sasany ireto fa toa tsy miraharaha ny mpividy akory fa ilaozan-dry zareo miresaka fotsiny. Hay izany ka miandry izay olona mitady vola ry zareo vao mihetsika. Reo ange izany no fitaovana entiny mandangolango ny olona hisambo-bola ary hametraka antoka e! Izay mihitsy. Kanefa rehefa azony ny antoka avy eo dia any izy dia tsy hita. Hum! Raharahako. Fa dia aleony very any ny volany. Ka tsy mifanentana amin'ny vola azo akory ny antoka apetraka e! Angamba ampahatelon'ny tena vidin'ny antoka fotsiny ny vola azo raha hisy aza. Ny olona koa ange amin'izay dia mbola miditra ihany e! Ianao manao an'izany fa rehefa tena may ange tsy maintsy miditra foana e! Aleo maty rahampitso toy izay maty androany hoy ny fitenenana izay. Izay aloha e! Ny fiainana rahateo ity mihasarotra andro aman'alina. Mampalahelo mihitsy izay olona tratran-dry zareo ka! Ny vola tsy mahavita n'inon'inona kanefa ny tany, ny trano, lasa. Izay izany no tena mampanankarena azy io ko! Gaga mantsy aho raha hoe tovovavy kely ohatran'io no efa manana be toy ity kanefa. Toa tsy nandova be akory. Mbola hitantsika teo ny fahaveloman-dRamatoa be fa tsy nanana na inona na inona akory izy fa dia niasa tamin-dRamatoa be aza. Vetivety teo anefa dia io izy io lasa mpanefoefo io. Izay ange no nahatonga ahy hilaza taminao hoe tsy maintsy nisy tamin'ireo fananan'i Ramatoa be no nahodinkodin'ity tovovavy ity e! Ary mety ho avy amin'izay no antony nanararaotany ka namonoany an'ilay ramatoa be. Dia mangina eo ny amin'iny raharaha iny fa levona miaraka amin'ny ramatoa be sy ny trano ao. Diso anefa izy raha izay ny fiheverany. Tsy fantany angamba fa ny marina anie ka tsy mba maty e! Mihevitra ange izy fa halatra sy hafetsena no nahazahoan-dramatoa be an'ireo ka noho izany tokony tsy hisy arakaraka satria halatra nangalarina ka! Eny e! Marina izany fa halatra sy hafetsena tokoa no nazahoan-dramatoa be an'ireo harena an'ireo, saingy efa vitany ara-panjakana avokoa. Izay aloha e! Fa ny tena zava-doza nataon'ity tovovavy ity koa ange dia izy lian-draka nandatsaka ain'olona e! Aiaiaiaiaiaiai. N'inon'inona fitiavanao harena tsy tokony hamono olona ianao e! Izay kosa aloha dia marina e! Fitiavan-karena ve dia hamonoana olona? Amin'izay koa sady harena maloto dia mbola nampihosen'ny rà indray. Izy aloha dia tsy ho afa-bela amin'io fa tsy maintsy hibaby ny nataony ihany e! Miandry kely fotsiny sisa dia ho feno ny porofo eto an-tanantsika dia alefa hiakatra ny raharaha. Ha! Tsy andriko ery. Sady tsy ekeko raha eto io raharaha io no tsaraina fa tsy maintsy any Antananarivo. Mety mihitsy izany ka! Fa mba andao aloha mba haka torimaso kely amin'izay ry kiady fa tena mbola lavitr'ezaka anie izany ho atrehantsika izany e! Marina tokoa izany! Andao ary e! Sady mba hisolo akanjo kely koa fa efa mainty mihitsy ireto akanjo anaovako ireto ka! An! Tafandrimandry ianao ry Liza fa lasa a! Tafandrimandry amin'ny atoandro be ity koa ianao e! Ka atao ahoana fa zao mba alina amintsika ko! Lasa aloha fa rehefa avy eo zany mifankahita eo indray e! Mazavazava aloha ny amin'iny zay ry Liza a! Fa any amin'ny ramatoa kely sisa no tsara ho fantarina. Sa ahoana ozy ianao e? Marina izany aloha saingy Adinonao fa sabotsy ange ny andro e! Misy alim-pandihizana indray rahariva. Hay tokoa moa! Ary tena tsy mety ihany izany programako izany raha izany ko! Ary amin'ny alim-pandihizana izany no tokony haleha. Sao dia itony tena toy ny lolo fotsy ihany e! Tapitra mahafantatra antsika daholo koa ange ry zareo rehetra any e! Raha za ianao an! Tsy aleo mitady hevitra hafa? Dia hevitra inona ary ny atao e? Izay lalako manarery ity lazainao fa maneno sahona daholo ko. Dia ahoana moa fa miandry fotoana malalaka indray ko. Ka tsy ho kivy eo lery? Marina tsy hamoa fo ao izy a! Aha! Mba lalana jerena fa zay laozanao mananihany ahy eo ka! Hamoy fo amin'inona eo indray? Ka hita fa zany ko! Raha za aloha no teo amin'ny toerany tsy mba navelako mandehandeha toy izao ny vadiko e! Indrindra fa lehilahy no iarahana any. Ianao zany fa tsy izy e! Zahay indray tsy mba mifampiahiahy zany ko! Ee, ka ho lasan'ny olona madama raha izany ko! Tsy atao tsara amina ve fa hanao soavaly tapa-kofehy? Odry! Za zany lazainao fa soavaly? Aa! Tsy soavaly ara-bakiteny nge izany fa mba fomba fitenenana fotsiny e! Ianao ty koa raha mba handray an-tendrony. Ka ianao ihany anie tsinona miteniteny foana eo e! Sady inona koa moa no idiranao lalina amin'izany e? Fiainako manokana izany ry kiady a! Hein, io indray ianao fa mitady hasiaka a! Mba resaka ange ny antsika e! Fandanian'andro. Dia za zany ny ataonao fandanian'andro eo? Ok ray raha mahasosotra anao ilay izy e! Sao dia hidivanao eto aho ka ho sahirana? Tsy hahita namana ohatranao intsony ange aho e! Betsaka ange ny ankizy niara-nanao fiofanana tamintsika tao e! Azonao atao tsara ny misafidy iray amin'ireo. Ka ianao no efa nahazatra ako. Sika sy ianao ihany no efa mifanambina hatramin'izay. Sady hafa ihany ange izany miara-miasa amin'ny olona tsara tarehy izany e! Sady tavy ny volony ka mandeha ery ny asa. Aha, mbola manao ihany ilay kiady ity marina an! Kay! Ianao koa manongo fotsiny! Marary ange izany e! Jereo raha tsy nivoafy mihitsy ny sandriko. Hum, aleo hivoafy ihany no hitan'le Ee, lavitry ny afo ny kitay raha izany ko. Dry, satria nahoana? Satria mbola tsy misy le hisava ny sandriko sy hijery ny vozon'akanjoko sao misy loko mena. Fa hono tokoa e. An? Fa iza marina moa izany no miaraka aminao ity ry kiady a? Ianao ko iza indray? Odry, tsy mba hitako mantsy fa toa miresaka aminao daholo ny vehivavy rehetra. Ka zany efa lazaiko anao zany hoe mbola tsy misy fa ianao koa o! Aiza koa ny tsy hisy eo fa afenina e! Hum! Matahotry ny hanianiana mantsy dia asitrisitrika any an! Eny e! Kanefa mbola ho hitako ihany. Dia inona no ataonao raha ohatra hitanao nefa e? Dia ampahafantariko azy ny fombanao ka! Hoe mpanadala vehivavy ikoizana hoa iny kiady iny rehefa aty am-panaovana tournée ohatran'izao. Dia izay fotsiny ve no lazainao azy e? Sao dia mba tsy ampy e? Nahoana raha tantaraina koa hoe miara-misakafo izahay, miara-mitsangatsangana sy ny sisa rehetra rehetra iny e? Sa ianao koa mba tsy isan'ireo tovovavy adalaiko? Aa! Za kosa ve dia hanaiky ho adalainao? Mba ny hafahafa kokoa e! Mandainga ianao e! Zao ange ianao dia efa adalaiko e! Tsy misy ilavana azy mihitsy ianao ty ka! Za zany hiala eto ka! Hay moa adalainao zany nitondranao ahy mitety tanàna ohatr'izao. Kaiss! Io indray ianao s! Aza manao an'io ka! Jereo ange raha tsy saika nandona fiaran'olona mihitsy isika e! Tsy raharahako. Za angaha no mitondra azy? Zay fanarahanareo sy ny tompony eo rehefa voadona eo io. Iny ara fa tezitra be le tompony nanao io fa nijanona io mintsy. Aiza ry Katy? Oay! Ary tô. Iza ry Liza a? Ajanony aloha e! Ajanony aloha fa miantso antsika ange le olona e! Aiza ary zay olona eo e? Ao amin'io fiara mijanona io e! Mila miresaka amintsika izy ka nahoana no tsy mivoaka ao fa isika indray no andrasany hanantona azy eny e! Asa! Nisakana antsika ange izy teo e! Dia izy mijanona io. Hadalana ny azy fa aa andao isika handeha ka! Ok aloha fa iny mivoaka iny ilay olona ry kiady a! An? Tsy ity ve ilay tovolahy mpiambina an'ilay trano ary? Izy izany ilay saika nifandona tamintsika teo an! Izy tokoa ity! Dia hanao inona hono ilay ity e? Asa! Ok aloha mba ho mailo ihany tsika satria tsy fantatra izay ao an-tsainy. Fa inona marina moa no tena tadiavinareo rangaha ty a? Nga tsy hitanareo io lalana mazava be io? Sa kosa tsy manana fahazoan-dalana mitondra fiara? Toa ohatran'ny tena mivilavila fandeha mantsy ko! Tsy fantatrareo moa fa vadin'olo manan-kaja io entiko io? Dia raha voadona teo io dia ahoana? An? Dia ahoana fa mifanaraka moa ko? Andray izany avonavom-bavan'ilay rangaha ty! Angaha izy ity rangaha ity ho vitan'izany a? Raha nandratra olona teo dia ahoana? Zaza mifanadala rangaha ty fa aleo zay andeha a! Mandany andro olona fotsiny nareo. Hum, ho hitan'lah kely zany. Ary ho vidian'lah lafo mihitsy zay vavan'lah Fa zay. iza zany olona izany ry Hery a? Olona tsy mahalala ny fifamoivozana angamba ireny e! Na koa mamo fa ohatran'ny manao fanahiniana fotsiny. Amin'izay dia mbola izy indray no may vava ko. Zany ka no avela nandeha fotsiny e! Zany ange no mahavoa anareo e! Mbola ho azoko io f'aza taitra ianao e! Fiara efa hitako mivezivezy eto an-tanàna foana ange iny e! Ary alefaso haingana amin'izay ary izato fiara fa maika ka! Efa hanomboka angamba izay ilay alim-pandihizana, very fotoana teo fotsiny. Aza matahotra ianao Made a! Tsy maintsy tonga ara-potoana foana tsika. Tsy maintsy ianao ihany koa no manokatra ny alim-pandihizana androany ka! Eh, izay fanokafana any moa mampaninona ahy loatra fa sao dia mba tsy hahandry ao ilay olona hovonjeko aty ko! Very fotsiny aty indray ny fotoanako. Efa amin'ny folo alina ange izao ry Hery e! Eny re fa aza matahotra ianao e! Efa tena manao izay azoko atao mihitsy aho. Aa, na izany aza mitandrema ihany ka! Betsaka ange izao ny olona mamo amin'izao sabotsy hariva izao e! Ah, za tsy mamo ka! Je, jereo fa misy zavatra eo aloha eo an! Inona io? Tandremo! Eh! Oay! Oay! Ay! Loza marina! Izay ilay efa niteneniko Tena loza! taminao teo an! Tena loza marina! Izao mifatratra aty amin'ny vodin-tany ny fiara! Ianao mihitsy koa no tena tsy misy ilana azy e! Zay iny avy ve dia tsy hainao ny niala taminy e? Zao vao maika ho tara eto fotsiny indray. Aa! Eo ianao fa lasa ka. Zay fanarahanareo sy ramose amin'io fiara io tsy fantatro. Maika be aho fa aleo handeha e. Eo ianao. Tena lasa nandeha tongotra izy marina. Nahariany eto aho. Dia inona no ataoko? Ny fiara ity pepo be mihitsy. Tsy afaka mandeha intsony. Tss. Dia tsy maintsy miandry eto aho zany mandra-marain'ny andro? Hum. Zany aloha eo ihany fa ny hanaovan'ingahy lehibe ahy zao no lozako. Tsy maintsy ho tonga any zao izy nandeha tongotra iny. Dia tena tsy maintsy hitaraina amin'ingahy rainy ihany. Dia asa izay ho anaovany ahy. Hum. Loza ity. Sady tena mahasarotiny azy mihitsy iny vadikeliny iny e. Ah. Oay, ty kosa iny misy fiara ka. Ndeha ty no sakanako iangaviako hitondra ahy. Sady amin'izay mba mandray an'i Madi ao aloha ao hanatitra anay any amin'ny alim-pandihizana. Mba tsy dia be loatra ny hadisoako amin'izay ko. Fa ny amin'ity fiara ity sisa no alamina tsara amin-dramose. Ssss. Tambatambazana fotsiny rangahy Madimba tsy hahasarotra ny raharaha. Milamina foana io. Hain'i Madimba miresaka aminy. Ho faly mantsy izy izao raha vao hoe ho raisina amin'ity fiara ity eny an-dalana iny ko. Aleo hosakanako. Ndry! Ary toa tsy nijanona. Tena mba olona sompatra koa za marina ka. Dia nandalovana fotsiny aho. Hein! Nidona tany vody tany teto ty. Mafy loatra angamba ny fandehan-dry zalahy zany fa jereo, coup de frein be ary lava be mihitsy io ah! Ary aiza le madama fa toa le sofera reny no nisakana antsika teo iny e? Tsy maintsy mbola ho hitantsika ao aloha ao ihany izy e! Zay mantsy ange no tsy nandraisako an'le Carla iny teo e! Mety hanelingelina fotsiny. Raha tsy efa lasa nandray taxi, hoe nahita fiara hafa? Aa, tsy mbola nahita fiara aloha aho teo e! Zay nitsofoka any an-tranon'olona no asa? Hum! Mitombina ny eritreritrao ry kiady a! Misy olona mandeha irery ry aloha ry. Mino aho fa izy mihitsy angamba iny. Tsilovy tsara ange e! Io. Sa tsy izy iny? Izy mihitsy iny. Akanjo fitondra amin'ny alim-pandihizana mihitsy izao anaovany izao a! Jereo raha tsy mahanjelanjelatra ery izy izany tarafin'ny jiro. Ary efa zatra mandeha tongotra mihitsy ange izy izany matoa mahavita lalana lavitra be ohatr'izao e! Angamba. Ny kiraro avo vodi-tongotra aza tsy nalany akory fa ny akanjo lava fotsiny no ingainy. Za ange efa milaza aminao fa olona matanjaka hoa iny e! Karazan'ny garde de corps an'ilay zanaka vavin-dramatoa be angamba tamin'ireny fotoana ireny e! Ka ahoana? Ho raisina izany io? Ho raisina tokoa moa izany. Ty ange ilay nitediavintsika e! Dry! Ary nitsoaka nandositra anie izy teo e! Fa ahoana? Fantany angamba tsika teo e! Izany tokoa angamba e! Kanefa ho aiza eo iny e! Ndao! Ndao enjehina! Ento daholo ny fitaovana rehetra dia lasa isika e! Andao haingana ary e! Sao dia lasa midia feo indray iny ka tsy tratra intsony. Sady izy efa tompon-tanàna ka mahalala ny elakela-trano. Andao haingana e! Dia tsy hita mihitsy ny nanjavonany teo ry Lija. Kanefa ange dia toa tsy mifanalavitra akory isika teo e! Za aza dia mba gaga ko! Efa vitantsika savao daholo anefa izay mety hoe lobolobo mety hazahoana misitrika fa dia tsy hita e! Inona izany no atao? Handeha ve isika sa mbola hiala nenina ry kiady a? Efa afa-nenina ry Liza ka! Mampiaiky volana ahy mihitsy izany a! Za aloha tsy tena mbola afa-po loatra a! Mbola mety any ho any ihany fa tsy lasa lavitra izy. Ka ahoana? Mbola hikarika eto ihany ve izany isika e? Aleo aloha hialana nenina farany ry kiady a! Fa raha toa ka tsy hita amin'izay izy dia lasa amin'izay tsika. Ndao indray arako! Tsy afeniko anao aloha fa za dia tena efa kely finoana mihitsy e! Mety efa tsy eto intsony iny. Dia inona ary izany no atao hoy ianao ka? Aleo tsika mandeha fa tsy misy hevitra intsony izany e! Any amin'ny alim-pandihizana indray aloha no ndao vonjena. Hum! Dia niala maina tompom-pandevona alika aloha izany tsika ko. Ka atao ahoana ary e? Ndao ary e! Kanefa ange toa mandre zavatra mikasokasoka ihany aho izany e! Inona ny eo fa ravin-kazo akopakopaky ny rivotra izany e! Andao andeha fa lany andro eto fotsiny isika ka! Afa-po angaha? Nahoana no tsy tadiavina ihany e? Oay! Inona izany e? Za le tadiavinareo e! Afa-po sahady angaha za tohizo? Feo an'ilay tovovavy izany ry Kiady a! Aiza anefa? Eto akaikinareo eto aho e! Ianareo ange tsy mitady tsara akory e! Inona anefa ny eto akaikinay eto e? Huh! Toa tsy misy afa-tsy ity hazo kely midoroboka ity eto. Tadiavo aho fa ianareo ve tsy hiasa e! Inona ny dikan'izao ry Kiady a! Tsy haiko e! Mbola tsy nahita zavatra toy izao mihitsy anie izaho e! Mbola tsy nahita ianao madama kely a! Raha izany foana dia aza malahelo fa hahita ianao anio. Angaha moa ianareo manantena an'io afa-bela eo intsony e! Efa eto an-tanako ange ianareo izao e! Ahoana ry Kiady a? Tsy mahalala tokoa mantsy ianareo ka mitsapa a! Hifankahita isika androany fa ela nitoratorahana loatra mantsy nareo reto ka nahavoa mason'angatra. Za ange ny tompon'ny alina sao tsy fantatrareo e! Hifankahalala kely isika androany. Hum! Madadizy nareo fa ataoko soavaly e! Haingana e! Kiady a! Ao Kiady ahoana izany? Haingana! Hery maizina nampiasan'io vehivavy io ry Liza a! Ka noho izany tsy maintsy toherintsika e! Ary toa miziriziry reto! Mandadiza haingana hoa! Haingana e! Mangina ianao ry Liza a! Aleo ataony izay ataony fa miandry koa isika e! Hay koa mba mianatry ny mafy loha! Mba miseho hanohitra ny teniko? Ha! Ho avy aminareo ary aho rehefa miseho mafy loha nareo. Iny ary ny fitsapana voalohany. Ino izany zavatra mifafy ety amiko izany ry kiady a? Ah, marina toa afafy izy izany ka. Fa maninona ianao e? An? Nisy toa vovobovo-javatra mifafy taty amiko taty anie. Izany ve? Ary kiady mangididy daholo izany tenako izany. Ka Ka tsy afaka manoatra anao ako. Tsy tantiko intsony. Mila lasa adala izany kiady a. Aiza re izany e? Malailay ny tenako rehetra. Izany ve? Kiady a. Mbola aiza anefa e? Mbola ho avy koa aza ny faharoa raha mbola miziriziry eo nareo. Mandadiza hoa a! Andao andady ry kiady a. Marina. Ambany. Za fa tena mila romotry ny hidihidy marina. Kay maty aho e. Za a! Oka oka. Aza otrorina tsony aloha Liza. Ambany! Oka zay. Ka tsy mety anefa mangididy Fa hoe daholo e. aza otrorina taty ny tananao. Sady efa manomboka mivotivoty be daholo ange izy izany. Ka. Oka zay ho an fiotroranao an'io. Ka tenao mangididy Ah, fa. oka zay ary andao andeha fa Eh, mbola fa mitady ho hifanomena aiza ao anefa an'iny. e? Mitady ho aiza? Ah, nareo anio. Nahoana no mitady anao tari-dositra sahady e? Ie, An? hifankahita isika e! Hifankahita e! Tsy andro ahany ihany koa ange ny andro e! Andao ry Liza, avoty ny aina aloha! Vonjeo aho aloha e! Mangididy daholo ange hoa ny tenako e! Ah, Kiady a! Vonjeo aho ry Ianao koa, Kiady a! andao haingana hiala eto fa any anaty fiara ianao tsaboina e! Andao! Aise e! Zany ny aina ka tehanao aminy eo! Nahoana no tsy mitady ahy ihany e? Tena saika zava-doza iny indray mandeha iny ry kiady a! Hmm. Efa saika romotra mihitsy ange za teo iny e! Tena anjakan'ny herin'ny maizina tokoa io vehivavy io ka! Herin'ny maizina? Ny herin'ny maizina eo ihany ry Liza fa efa za tany izy ka mora taminy fotsiny ny namitaka antsika tamin'ny zavatra tsy misy dikany iny ah! Tsy misy dikany hoy ianao satria tsy ianao mantsy no voa teo tahaka ahy an! Hainao no miteny. Za koa ange ry Liza mba voa e! Saingy tsy dia tena voa mafy toa anao kosa aloha e! Fa ahoana tokoa aloha no tena tsy nahavoa anao teo e? An! Sa za ve no tena sahan'ireo demony? Tsy nisy demony izany tamin'iny ry Liza a! Hafetsena no nampiasainy tamintsika. Hafetsena ahoana e? Zany e! Tsy mazava amiko mihitsy ange ity raharaha ity izany e! Zao ary ka henoy tsara aho e! Alefaso ary e! Nandositra antsika aloha izy raha vao nahita an'ilay jiro. Hum. Hafetsena fotsiny iny. Satria nahoana ry Kiady a? Satria hitarihany anao hanaraka azy e! Tsy hahavita n'inon'inona mantsy izy raha teo an-kazavana be teo. Dia nataony izay hitarihana antsika hitsofoka tany anatin'ilay alan'akondro sy ny letisia tany. Fantany tsara mantsy fa tsy dia nahazatra antsika ireny. Ka afaka nampiseho ny fahaizany tsara izy ao. Dia inona anefa ilay hoe fahaiza-manaony e? Inona izao no nahatonga an'ireny zavatra malailay be tamin'ny tenako ireny? Ireny ve aminao tsy asan'ny maizina e? Tsia ry Liza a! Fampitahorana fotsiny izany hoe herin'ny maizina ananany izany fa ny tena marina dia hafetsen'ny sainy ny tena nampiasainy. Ah, mbola tsy azoko re ry Kiady a! Fampitahorana fotsiny hoa zany hoe manao fanafody mahery zany izy dia matahotra azy daholo ny olona ary zay no araraotiny hanaovana zavatra mifanitsy amin'iny ka dia miaiky tokoa ny olona rehetra fa miasa ny herin'ny maizina ao aminy. Omeko ohatra ianao zao a, tamle nahazo antsika teo iny. Mihaino ahy ve ianao e? Lazao rehefa mihaino anao aho e! Tamin'iny zao dia tsy nampoizintsika akory izay toerana nisy azy. Nety ho niafina teo akaikintsika teo ihany izy fa noho ny tsy fahafantarantsika izay toerana aty dia variana teo fotsiny isika, nandre ny feony fa tsy nahita azy akory. Ka le zavatra nampangidihidy ahy ka! Mbola fihetsehana ihany koa izany iny aminao? Iny indray dia zavatra tena tsotra. Misy karazan-kazo maniry izay amin'itony amorontsiraka itony. Misy volombolony ny tahony sy ny ravin'io hazo io. Ka iny volombolony iny no tena mahalailay tokoa. Hitanao angamba ireny lay amin'ny vatan'ny bamboa ireny e? Sahala amin'ireny izy. Kikisan'ny olona ary izy ireny a, dia ataony anaty tahona bararata kely ary tsofiny avy eo. Ka izay tratran'iny ny hoditry ny olombelona dia mangidihidy sy laitra mihitsy a! Izay iny zavatra iny e! Ka nahoana ary ianao no tsy voa? Voa ihany aho tamin'iny saingy kely ilay izy. Ny antony dia matevina be ny akanjo nanaovako ka tsy tanteraka firy ireo lay madinika kely. Fa izay sendra miseho ihany ny voa, ohatra hoe ny tanako, ny tendako. Fa ny anao, akanjo manify ka avy hatrany dia tsatotsatoka ireo lay madinika. Sady ny tananao efa feno koa mbola vao mainka nihoatra ny vatanao. Dia nanjaka tokoa ny hidihidy. Ah! Ah, zay vao mazava amiko. Ohatr'izay le izy. Dia saika nataon'ny soavaly tamin'ny tsinontsinona teo izany tsika. Ka zay indrindra ange no nandrarako anao fa ianao efa saika lavo lefona mihitsy tamin'iny ko. Lalina tokoa ny hafetseny ka. Soa ihany fa teo ianao ry Kiady a. Saika loza no nahazo ahy. Ha! Tena marikiriko marina e. Eh ka ahoana amin'izay ary izao e? Samy mifanehatra aminy indray ianao sa mbola matahotra ny herin'ny maizina? Raha izany no izy, mety tsy misy dikany ihany koa anie izany ny nitehirizana an'ireo vorona sy biby maro tao anatin'ilay efitra iray tary iny e! Mety ho karazana fampitahorana olona daholo ange ireny ry Liza e! Pepony amin'io angamba ireo ankizivavy ireo dia matahotra ary manaraka ny sitrapony fotsiny na dia tsy mety akory aza ny ataony. Dia toy izany avokoa ny olona rehetra eto an-tanàna. Ha! Aoka fa mazava amin'izay ry Kiady a! Saha amin'izay aho, tena saha fa andao tsika hifanandrina aminy amin'izay. Zay vao taitra ny ampom-pon-dramatoa ô! Taitra tokoa ka! Satria na izay nahalasa adala tamin'ny didy izay ihany aza dia efa tsy hametrahako azy moramora. Eny ray arako, kanefa mitandrema ihany sao tratry ny tampoka tsy maha lehilahy toy ilay indray mandeha iny a! Hafetsena tsy naha polisy mantsy ireny. Dia ahoana amin'izay ary izao e? Aleo ianao indray no hanontaniana ny programa fa ianao mantsy efa vonona ihany ko. Raha ny tiako aloha dia hitady an'ilay ramatoa iny mihitsy. Mbola manana trosa tokony ho efaina aminy mantsy aho. Saingy ianao moa mbola manana fandaharam-potoana amin'ilay fisavana an'ilay trano ary ka izay izao no mampisalasala ahy. Oh, azo ajanona ange ny fandehanana any aloha e! Fa raha izay no tianao, aleo any avy hatrany ary no aleha e! Izay mihitsy aloha no tiako e! Ka ndao ary fa aoka isika tsy hangataka andro intsony e! Oay, saika adinoko tokoa ry kiady a! Fa misy inona? Niantso anao teo anie ilay tovovavy mpivarotra lamaody ary e! Tamin'ny ianao ilay tany amin'ny douche. An! Dia ahoana hono ry Liza? Mandalova any hono ianao ka! Misy kiraro modely vaovao indray hono tonga ao amin-dry zareo ao. Vao maika tsara. Hay mba niantso ahy ihany kala ratsy iny nony farany e! Zay indray ianao sy ny fitiavam-behivavinao. Tsy dia hoe fitiavam-behivavy loatra ilay izy ry Liza a! Tena zava-dehibe mihitsy izay niantsoany azy izay satria mety hahavitantsika zava-dehibe. Zava-dehibe? Zava-dehibe toy inona akory kiady a? Andao andeha fa any mahita azy e! Ndao! Ah, ka tonga ary tsika ity ry kiady dia inona izany ny atao? Zao a! Mijanona ihany aloha ianao ato anaty fiara, aleo zany ho any, ka rehefa Lavitra kely ange no angalako an'le vola e! Manome toromarika ahy kiady, ny dikany angamba dia hoe tonga dia lasa. Ka tonga dia lasa izany izao ka. Dry, fa ahoana izao rangahy ty a? Tadiavinareo atao inona no tonga dia entinareo an-terisetra toy izao fotsiny e? Ajanony aho ka! Fa raha tsy izany. Aa, aza taitra aloha ianao ramatoa kely a! Tsy hanao n'inon'inona anao akory izahay fa hanavotra anao aza. Hanavotra ahoana e? Hanavotra nareo ka nahoana no entinareo apitaka toy izao fa tsy mba naka ny hevitra akory nareo? Tsy manaiky an'izany aho a! Hiantsoantso eto am-baravarankely eto aho raha mbola tsy ajanonareo ihany ity fiara ity. Dia tsy menatra akory ve ianao hoe tovovavy tsara tarehy ohatran'izao no hivazavaza hoe vonjeo eo am-baravarankely e! Tsy misy ilana azy. Ajanony aho a! Zao ary e! Tsy maninona fa ajanonay ianao saingy any amin'ny polisy kosa isika avy eo mifanazava a! Fa, fa maninona moa no hoe any amin'ny polisy? Manao gisala mangala-ketsy reto. Ka izy mangalatra indray no avo vava? Za hanaovanareo an-keriny indray ve no entinareo any amin'ny polisy? Tsotra ihany ny teniko aminao e! Manaraha anay mora fotsiny raha tsy tianao hitatra ity raharaha ity! Fa ahoana kosa aloha izao e! Tsy mety ange izao ataonareo azy izao e! Eny e! Fantatro fa tsy mety ilay izy kanefa ny fitiavanay anao manokana ange no nahatonga anay hanao toy izao e! Ialana tsiny aminao aloha izany. Ka inona anefa no tena tianareo atao e? Tsotra e! Tiako raha mifampiresaka tsara aminay ianao fa tsy manao ohatran'izao ary atoroy anay mazava izay fomba tokony hataonay ka ahafahanay mihaona amin'ilay patron anareo. An! Fa ahoana e? Ary iza tokoa moa nareo reto e? Mbola ho fantatrao ihany ny aminay fa zao namanao fotsiny izahay ka aoka ianao mba tsy hatahotra na hisalasala ny aminay. Malahelo aho nefa milaza aminareo fa tsy afaka ny hilaza na oviana na oviana aho. Satria raha vao tapitra voalazako anareo eo izany dia ho vita tanteraka ny amiko. Satria nahoana? Satria tsy maintsy ho fantatr'io vehivavy io fa izaho no nanoro anareo ny tsiambaratelo. Dia ho avy ny naman-drehetra hanapitra ny aiko e! Mbola mamy anie ny miaina e! Tsisy an'izany e! Izaho rahateo mbola tsy te ho faty. Aza matahotra ho'a ianao fa raha toa misy izany a, dia mbola eto izahay hiaro anao. Tsy ho faty izany ianao. Humm, tsy afaka ny hiaro ahy izany nareo e! Hery hafa mihitsy ange no avy eo hanapitra ny aiko e! Angaha hitanareo akory? Toky anefa no omeko anao ramatoa kely fa tsy hisy izany a! Olona mivavaka izahay ka tsy laitra an'izany zavatra lazainao izany. Ee, tsy mino an'izany aho e! Maro ihany ange izay nilaza hoe nivavaka izay kanefa matiny ihany e! Tsy ho fatin'izany hoa ianao. Sahako hianianana aminao mihitsy izany. Ary raha toa ka mbola tsy voasakanay an, araka ny hevitrao, vonona mihitsy aza izay hiara-maty aminao. Ee, nareo no vonon-ko faty amiko, zaho hoa mbola tsy te ho faty izany. Tena voapepon'ilay ramatoa hatrany amin'ny tsinay maintiny mihitsy reto ka. Mila fomba hafa hampitenenana azy raha izany. Sady ajanony amin'izay io fiara io ka! Dia andao aho atero fa sao dia hiara-maty aminareo ato aho. Tsy maintsy hitady anao angaha moa izy izao? Ka tsy iza anie no hitady ahy fa ilay hery ao aminy e! Tsy mazava aminao ve izany teniko izany e? Izao ary no izy e! Ho entinay any aminay ianao an! Dia tazoninay any ianao dia ho hitantsika eo izay ataony raha mahery tokoa izany heriny izany. Tsy maintsy ho avy eo izy dia eo no hihaonanay aminy. Raha toa moa ka tsy tonga eo izy hatramin'ny telo andro an! Dia tsy sahy hihaona aminay izy izany. Ka ahoana? Manaiky ianao? Ka inona intsony moa izany ny azoko atao eo e? Efa terenareo fotsiny ange za io e! Fa tsy araky ny sitrapoko intsony. Aza matahotra ho ahy ianao fa tsy hisy izany ary tsy hisy mandrakizay. Asa! Enga anie. Tapitra ihany izao ny herinandro ry Melissa a! Kanefa tsy misy ihany ilay hery miafina hoe hamono anao. Ary izay koa anefa dia izao mbola hitanao mijoalajoala izao. Tsy nisy na iray aza naharary na narikoditra kely akory. Ka ahoana? Miaiky ianao fa tsy sahy miditra eto aminay ilay hery maizina amin'ny patron anareo ô? Fa nahoana ianao no tsy miteny e? Hum? Hum. Gaga anao aho sahy miniana amin'io ramatoa io ko. Za anefa dia mbola tsy sasatra mamerina aminao fa izay rehetra nanao ratsy an'io ange ka tsy nisy afa-bela mihitsy e. An! Ka nahoana ary izao no tsy nisy akory e? An! Tsy maintsy mbola hisy e! Ny azy ange ataony samy balala main'andro e! Ka raha tsy azony androany, tsy maintsy azony foana rahampitso. Efa tena voapepony loatra nareo ka zany no mahatonga anareo hiteny an'izany. Kanefa zao fotsiny no lazaiko anao ry Melissa a! Hiaraka aminay ianao dia ho hitanao eo tokoa ny herinay. Herinareo? Fa iza marina nareo reto e? Mba lazao moa mba mora inoako izay hery ao aminareo e! Zao fotsiny no izy e! Ambarao anay izay lalana miditra ao amin'ny tranon'io vehivavy io na izay fomba fifandraisan-dry zareo ao dia anjaranay ny sisa. Ao ary fa atoroko anareo ny fombafomba rehetra e! Kanefa za tsy afaka hiaraka aminareo any a! Tsy maninona ianao na tsy handeha ary e! Fa izay fotsiny no angatahanay aminao. Tsy aleon-dry ve akia mandeha? Mba hitan-dry mivantana eo koa ange ny faharavan'io asa ratsin'ilay patron anareo io e! Manaiky ary aho e! Saingy dia matoky anareo nefa aho a! Fa tsy hisy voakasika amin'izany mihitsy ny aiko. Tsy misy ahian-dry izany ry Melissa a! Manàna finoana fotsiny. Tsy maintsy rava io e! Ary mba hanana ny fahalalahany daholo amin'izay ireo ankizy naman-dry ireo. Eny ary e! Ka henoy tsara ary aho fa holazaiko anareo ny marina rehetra e! Tantarao ary e! Tonga eto am-bavahady amin'izay ary tsika izao ka samia miomana tsara amin'izay a! Eny e! Za mandeha mialoha fa nareo manaraka fotsiny. Ary raha sanatria misy zavatra hafahafa tsy maintsy manome toromarika anareo ihany aho. Eny re ry kiady a! Lasa ary e! Tandremo tsara anefa ny hafatro a! Andao ry kiady a! Mahereza akia ry Melissa a! Manaraha mora fotsiny ndry a! Mitandrema tsara nareo fa misy olona io aloha io a! Izay ary ilay efa nolazaiko anareo. Andao akia fa aza be ahiahy a! Apetratsika eo an-tanan'Andriamanitra izao diantsika izao. An'Andriamanitra? Dry! Toa gaga ndry. Gaga satria tsy azo tenena ato amin'ity trano ity ange hono izany fa izay sahy milaza an'izany ato dia tsy maintsy ho faty eo no eo e. Andao aloha fa mbola hiresaka betsaka momba an'izany tsika any aoriana any e. Andao aloha mpinikady fa toa miady irery anie izy izany e. Mahay karazam-piadiana toy ny karate moa ndry na ny hafa koa? Mahay aho ka! Ha! Tsara loatra. Afaka mifanampy tsara izany tsika sy ndry raha misy ny sarotra. Kanefa raha mihaona amin'io vehivavy io ange isika ka tsy hisy fotoana hampiasana an'izany akory e! Fa vava indray mandeha ihany dia mahatorana antsika. Andao akia fa ho hita eo izany a! Tsika koa anie mba manana vava ampy hanoherana azy avy hatrany e! Aa, aza miteny intsony nareo fa misy olona ange izany e! Sao dia mba fantatr'i Melissa aloha e! Feo an'ilay vehivavy ve izany e? Mety ho izy tokoa angamba, fa tsy dia henoko tsara. Aza mangovitra ndry e! Miomàna tsara fotsiny fa hiatrika ady. Ity ny varavarana mankao aminy. Ie, eny e. Ary andao tonga dia hiditra ary e! Manisa telo a, tonga dia miara-miditra isika. Isa, roa, telo! Oay! Fa ahoana izao e? Tsy mahalala fomba. Diso mahalala fomba loatra aza angamba satria tonga manaja anao aty an-tranonao a! Ay, mbola ianareo indray! Izay tokoa ramatoa. Ie. Mbola manana trosa tokony ho efaina aminao mantsy izahay dia tonga. Hum. Fa inona mihitsy no tena tadiavinareo reto e? An? Ianao no tadiavinay e! Za? Ie! Tsy renao angaha izany hoe tonga handoa ny trosanao izany izay e! Ka atolory ny tanana fa miandry anao ny any am-ponja e! Ah! Efa ela loatra izay nanambakanao vahoaka izay ka mitaky ny fananany ny olon-drehetra e! An? Olon-drehetra? Ny olon-drehetra e! Fa olon-drehetra iza daholo izany? Ireo olon-drehetra nangalaranao vola izay e! Mitaky koa ankehitriny ireo ran'olona maro efa nalatsakao, indrindra fa ny an-dRamatoa be. Fa reto ve adala e? Aiza daholo no ahafantarako an'izany rehetra lazainareo izany nefa e? Kanefa dia tsy maintsy fantatrao izy androany. Mandidy anareo fotsiny aho hivoaky ny tranoko miaraka amin'ny vava a! Sao dia ataoko mitondra faisana eto ty nareo a! Zay vao gaga! Tsia ramatoa kely kanto ô! Tonga ny fotoana ankehitriny ka tsy maintsy hibaribary eto ny marina. Efa hitanay daholo ange ny tsiambaratelo rehetra e! Tsiambaratelo? Ie. Mpamadika! Mpamadika indry ry Melissa a! Ho hitan-dry kely izany anio! Mifona re Amadeo! Mifonafona n'inona? Tsy fidiny ahy ange e! Tsy ravina a! Aza ampihorohoroanao intsony izy ry Kanto a! Zahay hiatrehana fa aza ny tsy manan-tsiny no ataonao toy izao. Ny 99 andro ny an'ny mpangalatra ramatoa fa ny andro iray kosa an'ny tompony ka atolory ny tananao asiana vakana fa aza mandany andro anay eto ianao ka. Zay mihitsy. Melissa. Efa eto am-pelatananay daholo anie izao ny porofo rehetra e! Manambara fa ianao ilay mpisoloky malaza teto amin'ity tanàna ity. Fanampin'izany koa ramatoa ity a, dia ianao no nandoro ny tranon'i ramatoa be sy namela azy ho main'ny afo tao a! Aa! Ianao ihany koa no naka ny fananany rehetra ka nanodina izany ho anao. Azontsika porofoina anie izany e! Satria mbola ao avokoa ny antontan-taratasy rehetra momba an'izany. Ka ahoana e? Han? Miaiky ny heloka vitanao ianao sa mbola ilana porofo? Ee e! Tsy misy marina izany e! Mpanendrikendriky nareo! Mbola tsy vitan'izany ange ramatoa kely kanto fa mbola porofo lehibe mitohaka amin'ny tendany ny fampiasanao an'ireo tovovavy ireo ka ataonao jono ho an'izay tsy mahalala e! Ny fampanjanaham-bola amin'ny fomba tsy ara-dalàna amin'izany manginy fotsiny. Hein, ka ahoana? Mbola tsy hiaiky ihany ve ianao sa mitady fomba hafa hampanaiky anao aho? Tsy azonareo amin'izany aho ahy e! Velominareo, aleoko may toy izay higadra! Tara loatra! Fa kinga noho ianao anie izay no sady mailo lavitra koa e! Hum, iny indray no tsy nampoiziko ity. Notsipazan'i Kala ratsy ity an'ity rojo vy ity ary dia nifatotra tongotra aman-tanana. Zay aho vao tena tsy ho afaka tsony zany ko. Ary mba aiza daholo koa moa ireo mpiambina rehetra no tsy misy miseho eto e? Ss, aleo aloha rangahy hiala nenina ihany ah. Mpiambina! Mpiambina! Aingana nareo e! Aza dia mandrera-tena re ramatoa Kanto ô. Efa lasa nanavotra ny ainy avokoa ange ny mpiasanao e. An? Tanteraka teto androany ilay fitenenana hoe kapohy ny mpiandry fa handositra avokoa ny ondry. Ka avia ianao mitazana eto ambaravarakely eto fa ireny mitanjozotra mivoaka ireny daholo ry zareo. Ilety! Very aho marina. Tena nivaly tamiko ny nataoko. Ee, ifonako daholo ny ratsy vitako ry reto a! Izay rehetra vitako rehetra e! Tratra ianao ankehitriny ka mahay mifona a! Mifona marina e! Kanefa mba ataovy eo amin'ny toeranao ary ireo olona nambakainao hatramin'izay. Mifona e! Moa mba afaka nifona taminao sy niangavy anao akory ve izy ireny? Fa dia faly fotsiny ianao nilomano sy nifaly tamin'ny haren'olona? Aiza kosa moa e! Kanefa ve mba fantatrao ramatoa kely fa sady harena maloto io ilomanosanao io mihosin-draha? Indrisy re re olona fa tsy nitsapa ny farany tokoa aho. Hay moa ka misy fiafarany ihany izy ity. Eh, eh. Tsy nampoiziko fa nataoko hoe haharitra mandrakizay izy ity ko. Misy farany tokoa ramatoa kely satria harena maloto sady mihoson-drà. Azo tamin'ny fomba maloto sy tsy mendrika izy ireto no mbola mihoson-drà. Sa anao no nandatsa-drà ny tompony mba hahazahoana azy? Ok'izay e! Ka diso ve izay rehetra ireto raha sahy hilaza aminao hoe mitody aminao izao ramatoa kely kanto ny valin'ny lomanosanao tao anatin'ilay harena maloto sady nihoson-drà? Nifarana teo. Harena nihoson-drà. Tantara mitohy nosoratan'i Jerry Manoela. Mpilalao. Ny Ony. Daniela. Sophie. Alain. Ony Mamy. Teknisiana. Herijaona Randimbiarivelo. Mpanatontosa. Ny Ony Ramanamisata.